Volasonao atao fantatro zao ve nisy toka fa fantatro ve fa kaiky zany volasonao atao nampamon'olona renao nampamon'olona irikiriny ary ianao volasonao atao zany volasonao atao mitokany an-danitra volasonao ioarana re olona efa nivavaka hatramin'izay Sireo ny loko ny hitany bariry tarafiny maso andro ny lentiky maeleza ianao hatraka omilo evanjeno ny atsara ny lahetsyto ao anatiny mafino asehony anao ny alebeny voninahiny Halleluja, voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany ny fiadalan'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra kosa ny ho amintsika tsara avy any atokantrano any amin'izao fotoana izao izay manaraka ny fotoam-bavaka en direct eto amin'ny fandalan'Andriamanitra izao ny akiradio ny mpikambana rehetra ato amin'ny vavaka fiambenana sy ny indrindra groupe izay maresy izay efa niaraka taminay teto hatramin'ny maraina tao anatin'ny commencement akira ny fampitirana toroteny ary tao anatin'ny commencement ihany koa izay ny vavaka ary saolana an'Andriamanitra fa tena natsapa fanatrehana natsapa-kasika Andriamanitra mihitsy hatramin'ny maraina ary tsika izay tonga eto ihany koa androany na dia izao azy ianao vao miditra eto dia arabaina manokana ianao ary izay mino fa tsy diso anjara amin'ny fahasoavan'Andriamanitra isika rehetrarehetra miarabanao manokana izahay raha sambany ianao vao tonga eto androany tonga soa tena tonga soa tsy nakory izao fandaharan'izao raha hiteny hoe tonga soa atao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tena izay mihitsy satria dia miezaka isan'andro isan'andro manitatra ny fanjakan'Andriamanitra izao fandaharana kely arahanao eto amin'ny Facebook izao dia mihintsika raha avana malala fa raha ny safidy ny hoeto ianao androany dia tsy nisafidy zavatra ratsy ianao tsy nisafidy lalana diso ianao ary Andriamanitra ihany koa dia tena miasa amin'izay rehetra mitady azy dia inonay tahaka ny inonay hatramin'izay na ny andohan'izao fandaharan'izao ka mandraky tiny androany ny fiasan'Andriamanitra izay tena tsapaitanana hita amin'ny maso reny ny sofina iainana isan'andro isan'andro ny fiasan'Andriamanitra eto dia mino koa fa raha tonga eto ianao androany dia mba anisan'ny atsapan'izany ihany koa ianao misy fotoana tamin'ny herinandro nanao publication dia izao zavatra nyteneniko hoe izay tsy manandrana ihany ny tsy mahalala ny tsirony ary izay tsy mizaha ihany no tsy mahita ny fahatsarana tonga eto ianao androany mino fa efa nanandrana ianao tsika rehetrarehetra ireo dia samy efa nanandrana ary havana malala na nahita zavatra tsara tsika nahita Andriamanitra tsara tsika efa nomena tsika tamin'ny alalan'ny fomba maro samihafa zany Andriamanitra zany nampahitananao tamin'ny endrika maro tamin'ny alalan'ny toroteny tamin'ny alalan'ny
hira fiderana tamin'ny alalan'ny fampahirezana sy ny zavatra maro samihafa. Izany Jesosy izany. Ny zavatra mahafinaritra dia nanandransika. Ary matoa ianao tonga eto dia efa nanandrana. Ary hitanao fa nisy zavatra tsara tao. Ohatrany hitanao ohatrany zavatra nafinaritra. Ohatrany manomboka mahatsapa ianao hoe mahafinaritra kay ny mivavaka manompo an'Andriamanitra. Fa mbola mandrisika anao foana koa nefa izay hoe antsika tena izary avana. Ny zavatra be dia be mbola tsy fantatritsika. Na dia izahay izao aza dia mbola mizaha. Hatramin'izao dia mbola mizaha, mbola mitady. Satria mbola betsaka ny zavatra tsy fantatray ny momba an'Andriamanitra. Tiana ho fantatra. Ary mandra-pialana eto amin'ity tany ity dia hiezaka foana izahay hitady an'izay zavatra izay. Fantatray fa tsy ho lany izany. Fantatray fa tsy ho tapitra ry havana malala izany a. Any an-danitra mbola hita zavatra hafa mihitsy indray koa. Zavatra tsy mbola hita tetỳ an-tany mihitsy fa zavatra hafa tanteraka indray. Fa hatrany an-danitra dia izaha, aleloia, ny fahatsaràn'Andriamanitra tsika rehetrarehetra. Raha andrano ianao vao mba manomboka hozizy ianao hoe aleo hoe mba handramako, hoe mba hanomboka izaho hoe zaho hoe ataky ny ahoana marina. Mety efa nahita ihany ianao fa mety sombotsombony, mety ampahany, mety santatra hoe taky ny ahoana ny zavatra efa hitanao ry havana malala. Mety betsaka noho ny efa hitanay ny hitanao, mety mbola kely ihany koa noho ny hitanay ny hitanao. Fa ny zavatra mahafinaritra dia izao tonga etontsika rehetrarehetra reto androany. Ary Andriamanitra isaky ny misy olona mitady azy dia Andriamanitra koa vonina ampiseho amin'izany olona izany. Vonina hiteny amin'izany olona izany. Manao hoe ity aho. Hoy izao amin'ny firenena izay tsy natsoina tamin'ny anarako, ity aho. Ny ahafahan'Andriamanitra miteny aminao androany hoe ity aho. Dia izy manao zavatra eo amin'ny fiainanao. Izy manao hetsika eo amin'ny fiainanao. Izy manetsika ny heriny eo amin'ny fiainanao. Izany no ahafahan'Andriamanitra miteny aminao androany hoe ity ahako. Aleloia. Ry havana malala, Jesosy ry havana raha teo fotsiny. Raha teo amin'ny olona rehetrarehetra teo fotsiny Jesosy tetỳ an-tany fa tsy nanao ninina. Dia tsisy nahafantarana azy mihitsy zanak'Andriamanitra izy. Tsisy nahafantarany olona fa tena Andriamanitra io Jesosy io. Raha nonona teo amin'ny ray aman-dreniny foana izy. Ny ainany fiainana normalina tsy nanao ninina teo amin'ny tanàna nisy azy, teo amin'ny vohitra maro isan-karazany izy ry havana. Tsy fantatry ny olona. Mety maty ihany Jesosy fa tsy fantatry ny olona hoe zanak'Andriamanitra izy. Fa androany ny ahafantaranao fa zanak'Andriamanitra Jesosy. Ary izy no tongavanao eto dia satria zavatra ho ataony aminao amin'ity androany ity. Ary za eto dia mitsotra ny olona rehetrarehetra izay tonga eto. Mety misy olona eto manana olana, mety misy olona eto marary, mety misy olona tena mandalo zava-tsarotra mihitsy amin'izao fotoana izao. Izany zavatra izany tsy azontsika ferana. Ny zava-tsarotra tsy azontsika ferana tsy ho tonga ry havana. Ny olana tsy azontsika bahanana tsy hiditra ry havana malala. Fa ny ahafantaranao androany fa tena Andriamanitra Jesosy dia izy anao hetsika eo amin'ny fiainantsika rehetrarehetra. Manomboka anatin'ny fona ho any hatsapa zavatra ianao. Isy zavatra ho voaray ianao, isy zavatra ho renao any anatinao any, hatsapa ianao androany. Izany tanan'Andriamanitra mikasika amin'ny fonao izany. Ary manomboka eo dia tsy mijanona eo amin'ny fonao ny kitian'Andriamanitra fa ho kitian'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra manodidina anao dia ho hitanao. Aleloia. Fa miasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Ary tsy diso hevitra ianao na diso lalana raha tonga eto ianao androany. Vavakantsika amin'izao fotoana izao. Vavakantsika dia teny hoe Jesosy io. Misaotra anao izay ny amin'ny fitiavanao. Misaotra ny amin'ny fahasoavana. Misaotra ny amin'ny famindram-po. Misaotra Jesosy aho misaotra sahady. Aleloia. Amin'ny zavatra rehetra nataonao teo amin'ny fiainanay. Mankasitraka Jehovahandriamanitra. Raha tonga amin'izao fotoana izao reto mpanomponao izahay tsy raray avy. Tsy tonga fotsiny teto izahay fa tonga satria nantsoina. Tonga satria nandre feo. Aleloia. Tsy fantatra Andriamanitra tamin'ny fomba ahoana no mety niantsonanay tonga eto androany. Mety misy olona nantsoina tamin'ny alalana feo mahery, amin'ny alalan'ny olana sy ny aretina.
feo maherinao zany Jesosy io fa isorana ianao na dia reny feo mahery reny aza Jehovandriamanitra tsy afaka nitsangana tany am-pasana Lazarosy Jesosy raha tsy tamin'ny feo mahery ny antsoinao azy ary zany feo mahery zany afaka namakivaky ny varavaram-pasana Jehovandriamanitra niditra teny anatin'ny fasana faran'izay lalina tany Jesosy nanangana ny Lazarosy androany raha misy olona tantsonao amin'ny feo mahery zay misaotranao fa tsy feo an'ny devolony mahery vaika teo amin'ny fiainan'ireto olona reto fa ny feo an'Andriamanitra zay miantso azy anatona anao androany Jehovandriamanitra tonga eto zay amin'ity androany ity hisaotra ny anaranao masina hisaotranao foana satria raha misy olona eto Andriamanitra mety ao anaty ady dia ny zavatra isaorana ianao voalohany Jehovandriamanitra dia tsy tany amin'ny mpanompo sampo zany olona zany tonga nangetaheta tsy nandeha tany ampijery karatra na dadarabe tsy nandeha tany amin'ny mpamosavy tsy nandeha tany amin'ny olo-patatra mitady vonjy fa tonga eto aminao halleluja Jesosy anaiky anao zay amin'ity androany ity anaiky anao zay halleluja nahoana zay tsy akasitraka fa fahasoavana ny matoy zao anay nahoana zay tsy akasitraka Jehovandriamanitra fa niantsonao tonga teo amin'ny fiainanay dia fahasoavanao lotsika rehetra ina ao anatin'izany saiko ny angina fa tena resinao lahatra mifokondratra tonga eto mamenatra ireo erika sy ny adalana natao ditsia matsapa ny fitiavanao mamay ny fitsapana Jesosy mamay ny fitsapana manaikiavandraka zay lalana fava manomba ny fiainako androany anefena halleluja isaorako anao indrindra tompo nahoana mo tsy akasitraka foana fanfiainako aminao ikarehetra ira mafy nahoana tsy anaiky tsy anaikao ianao natozao ekeko tsy salasalako androany tsy salasalana ny tantananao ay ekeko izany fa ny fahasoavanao natozao ay Miandro mauri mavesa tinginga mularuvako mafi ni fisarana amini maurumbeduna nefa nane una ufagagana sana za tupitsitua wanachao zainularana Kanyang kuman Yang pisandwa Inufona fana Mawara mutsi yang kasih takafan Fanfena kude avyani nau Mawara mutsi yang najau Jangan natu zawai Ekek si sala-salana Ni tantana nawai Ekek wizani Fani fahasoavanao natozao ay mamay ny fitsapana manakao zay nolarana anefenao ay isaorako anao indrindra Salah di tatanan awal Ekek bizani Naona muti agasi jakafora Fanfena tude aviani nau Naona muti anacha Halleluja, yanona tuzawa Halleluja, Jesus Ekek si salah ni tantananao ay Ekek bizani Fani fahasoavanao
zao ay anao no fiarako tsika anatona an'Andriamanitra ry avana malala tsika androany teny Jesosy manatona anao zay amin'ity androany ity manatona anao manatona ny azo fijalianao zay Jesosy fantatray fa mbola misy ny zavatra rehetra amin'izany azo fijalianao zany Jesosy manatona anao zay amin'ity androany ity o Jehovah Andriamanitra tianay amin'izao fotoana izao Jesosy mba misy olona ho atsanganao ho zanakao eto amin'izao fotoana izao Jesosy efa reraka teny amin'izao tontolo izao Jehovah Andriamanitra reraka teny amin'izao tontolo izao o Jehovah Andriamanitra nandeha nivezivezy nieritreritra fa tsy ho lavo ny miala taminao miezaka foana miala ny antsonao androany Andriamanitra renay ny feonao eo antsofinay miantso anay ianao Jesosy andreto zay tonga eto anatrehanao amin'izao fotoana izao ao anatin'izao fotoam-bavaka izao Jesosy malala tahaka ny mifampitantana zay rehetrarehetrareto androany manatona ny tendrombohitra masina Jesosy manatona anao te iona aminao maniry any anatina ihany Jesosy amin'ity androany ity misy zavatra tiana esorina ao anatin'ny fonay dia misy zavatra tiana apetraka ao ihany koa Jesosy ndreto zay Jesosy malala mety olona reraka zay tonga eto androany mety olona tena kivy zay tonga eto androany mety olona tena ao anaty ady mafy zay Jesosy tonga eto androany Jesosy fa soa ihany Jesosy eo soa ihany Andriamanitra fa mbola afaka manatona anao zay amin'ity androany ity ary ny teninao dia milaza fa tsy mbola afaka mbola manantena foana zay mbola tsy foana ny fanantenanay satria mbola tsy tapitra zao tontolo izao za Jesosy misaotra anao raha amin'izao andro farany izao mbola misy olona omenao etaeta mbola misy olona tery mbola misy olona Jehovah Andriamanitra dia hanonitra ny lasa Jesosy eo hiverinao ambalanao hiverinao akanjanao halleluja sotra betsaka Jesosy fa fantatra fa misy tananao mitsotra eto androany misy tananao mivelatra eto androany handray anay amin'ny tambitamby hanatanjaka anay halleluja sotra Jesosy zaza na pianarina hahafantatra hanao hitopo mpamonjy marina
ireo afatrafatra sy ireo anatranatra meno mba hananako fiadanana efilisy fanararako antany tsy nanaiky fa fatireo zay tsy mimizahany ka niazakazaka nefa hoany andavaka atino faratsely anao de tsy samba ankehitriny mba amelao izao nikeloko efananota tamnawa efananota tamina efuna sutsizao nifiainako zaneny kwavoko Hallelujah. efumbaratiko tsy ataoko manindro sangi manumena talenta keni Nenevcha papa kandele. Santa olse le chale chete sosia. Unsona vita tese. Ora tuksai. Pucha katatela katel sosia. Soyani. Suyani terianami ansai yatulaka Ankehitriny. rayo Babylon. Efananota tamnawa. Efananota tamina Efuna nisa. Tanamune. nifiainako Sanansunay nikoso. Hallelujah. Baratiko tsy ataoko manindro Kami sulit bilang pernah tadi bangsa. Ketika itu nanti sesada dan sesempatan sekeci panunat togian, nunat togian kan. Akeci rayo Babylon. Kepananuta. tamina Tunat sesuatu. una sutsizao nifiainako zaneny kwavoko Kubaratku. baratiko tsy ataoko manindro amina matoro drinkivo Jesus. Talavana tena mimy. Fa zany tononkiro zany ravana malala. Nataony Adamaseva zany taoriana ny nanany aniny voankazo voarary iny rava. Rehefa avy nihinana ny voankazo voarary izy dia nanomboka teo dia natsiaro. Tsisy fiadanana intsony ange lava natao anatiny foana e. Tsisy fitsarana intsony tao anatiny. Zavatra mampalahelo ny havana malala dia vitany devolony nampanotany Adamaseva. Nampanotainy fotsiny dia navelany teo amin'izay. Navelany teo. Faly fotsiny izy fa vitany ny mission andravana. Ary zany ataony devoly amin'ny olona. Ampanotainy fotsiny. Fa mbola Andriamanitra no nanamboatra ny akanjona Adamaseva ravana. Mbola Andriamanitra ihany nampitafy ny Adamaseva tamin'io fotoana io.
ange mahitanao voaosina rafane fahala mihitsy ange ny devoly ry avana malala rehefa misy ozona ny fiainan'ny olona rehefa potika ny fiainan'ny olona tazaminy fotsiny sisa Damaseva mbola aiza ozony anaovako anareo ry avana malala Andriamanitra ihany mahay mampitafy anao Andriamanitra ihany mbola tia anao Andriamanitra ihany mbola mitady anao Halleluja inona ry avana ny mahafinaritra ny olona manota inona ny mahafinaritra ny olona ry avana malala manao izay anseniny devoly atao inona ny mahafinaritra ny olona ry avana mbola manaiky ny sitrapony devoly manaiky feheziny devoly manaiky tsy avelany devoly mandeha mivavaka sy manompo an'Andriamanitra sy manao ny sitrapon'Andriamanitra nefa zany ny anaovan'ny devolin'ny olona ry avana malala jereny fotsiny ianao rehefa potika ny fiainanao dia mehezany fotsiny ianao faly izy satria navitany mission taminao za androany teteny amintsika rehetrarehetra androany mila manatona an'Andriamanitra tsika ry havana mila manatona an'Andriamanitra ianao mila mandany devoly ianao mila mandany sitrapon'ny devoly ianao dia manao ny sitrapon'Andriamanitra tsika natona an'i Jesosy amin'izao fotoana izao dia teny tompo aok'izay ny tebitebina aok'izay itsony tahotra natone raha mila fitsarana raha mila fihononana natone aok'izay ny tebitebina aok'izay itsony tahotra natone ramila fitsarana ramila fihononana natone sasaony tanana midio raty andray ilaoziny utana afuizo ry avana malala afuizo fa ilaila ena Jesosy tiame fiaina vavao anao tiapitapy anao lambany izy alleluja uana ramadio ianao rais Jesosy androany rais Jesosy kuraiso Jesosy mirani hanadiwana Jesosy tsy manavaka na tena vona ivavakianao dia manatona mbola fotoana fanatona zao mbola finaritra ny famindrampon'Andriamanitra entana mavesatra mandreraka manasatra anao dia manatony anao Jesosy tsy manavaka na tena vona ivavakianao dia manatony anao entana mavesatra mandreraka manasatra anao dia manatony anao Halleluja manatony anao sasaony tanana midiore raty andray ilaoziny utana afuizo fa ilaila
tanana midiove latianda sosoni tanana fanati ilauzinyutana afuizu failala Haleluya. Andriamanitra riavana malala tsy olo fahasoavana izy. Amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra riavana. Amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Mbola tsy nisy akory ny tany sy ny lanitra dia efa tao aminy ny zavatra rehetra riavana malala. Dia antsika manontany tena hoe fa maninona ary Andriamanitra? Rehefa misy zavatra mahazo antsika riavana dia mipetraka ny fanontaniana. Raha Andriamanitra nanao an'io, fa nga Andriamanitra tsy tsara sady mpanao ny tsara indray, maninona misy ady, maninona misy zavatra ohatran'izao tonga eo amin'ny fiainako? Ary raha ny devolony nanao an'io, fa maninona Andriamanitra mamela ny devoly ametraka zavatra eo amiko ohatr'izao? Maninona ny tsy arovan'Andriamanitra tsy hisy an'izao zavatra izao ny fiainako? Misy zavatra mifamafao ao anatin'ny olona, ao anatin'ny kristianina riavana malala, rehefa misy zavatra lalovany. Satria tena marina tokoa fa tsy fantatritsika riavana. Izay riavana tamin'ny fotoana nisy ady, nisy tsy olana, dia be dia be ny zavatra nanontanianay hoe Andriamanitra, fa maninona, inona ny antony izao zavatra izao? Riavana malala, za androany mbola te hampahery anao. Haleluya. Avelan'Andriamanitra hitrango eo amin'ny fiainanao riavana ny zavatra rehetra. Nisy fotoana Andriamanitra tsy mametry, fa tena avelany mihitsy hitranga. Tsy Andriamanitra manao an'io, fa ny devoly manao an'io. Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Tsy hain'Andriamanitra manao zavatra ratsy eo amin'ny fiainanao, fa ny devolony manao ratsy ary mpanao ratsy. Fa saingy izao, avelan'Andriamanitra hanao ny asany mihitsy ny devoly, mba hahatonga anao riavana malala hitodika amin'Andriamanitra fotsiny ianao, dia hahita foana ianao fa tao amin'Andriamanitra ianao nahita ny fahatsarany. Nandretsika riavana manontany tena, andrany aza vela anontany tena, aza vela anontany anao ny fonao na ny sainao. Ndao tsika atoky an'Andriamanitra, ndao tsika androany atoky an'Andriamanitra riavana. Tsy fantatrina ny zavatra eo anoloanao, fa azonao atao tsara androany ny teny hoe Jesosy Tompo, mbola manatenanao ny foko, na dia tsy fantatro aza izay fomba hitondranao azy. Mety tsy azoko ny antony fiainako anio, kotondranomaso ny tavako indraindray, nefa Tompo, mbola manatenanao ny foko. Tompo ny foko, mbola manatenanao Jesosy, mbola
riray fazavany androko na tsy fantatra aza Jesosy na tsy fantatra zay antony fiainako anio zay antony fiainako ani Zirano maso indraindray makotsany tavako na tsy hoazoko aza zay fomba hitondrana hoay de matoky atompo fa ianao tsy andao ay tompony foko mbola manantenana ianao mitonganilay hoavy ny fiainako tompony foko de mbola matoky ianao lay masoandro iray fazavany androko na tsy fantatra zay antony fiainako ani Zirano maso indraindray makotsany tavako na tsy hoazoko aza zay fomba hitondrana hoay de matoky atompo fa ianao tsy andao ay na tsy fantatra zay antony fiainako ani Zirano maso indraindray makotsany tavako na tsy hoazoko aza zay fomba hitondrana hoay de matoky atompo fa ianao tsy andao ay de matoky atompo fa ianao tsy andao ay de matoky atompo fa ianao tsy andao ay azonao tontolo-bavaka mihitsy zany ry havana malala izy fotoana tokoa nandray tena tsy fantatritsika nge ry havana raha ny fanontaniana mipetraka teo amin'ny fiainantsika fa tsy haiko tsony ry havana hoe impiry nanaovana an'izany iry zany izy fotoana tena tsy fantatrao mihitsy hoe inona ary ny antony ty zavatra ty Jesosy ny zavatra eo amin'ny fiainanao ndraindray lalovanao ry havana malala amin'iny fotoana iny tena tsisy nina fantatrao todika anao akavitsakavanana maizina daholo ny zavatra rehetra hitanao ry havana tsisy nina fantatrao ndraindray ny antanany Andriamanitra aza ohatrany mampisalasala hoe mbola eo ve ianao Andriamanitra ry havana malala za teteny aminao androany mbola azonao atao tsara ny matoky ry havana nisy fotoana zany iry zany tena noiraina tany anatina ranomaso niraina tany anatina
tsy fantatra ntsony hoe fahakiviana tanteraka ry havana malala dia tena niraina ka niraina tokoa zany hoe mbola matoky anao fa tsy hafenina fa na dia ny fahatokiana aza ohatra ny efa ambany dia ambany ry havana kanefa tsy fantatra ntsony hoe aiza hoe zany za mitahany fahatokiako an'Andriamanitra zany ry havana malala vao mitady hatoky an'Andriamanitra ianao dia mieritreritra fotsiny ny olanao ianao dia ohatry miteny hoe tsy possible zany mba miteny ianao hoe Andriamanitra matoky anao a any anaty toriteny ianao mahery ianao dia miteny ianao hoe Jesosy tena matoky anao fa vao miverina mitodika any amin'ilay olana ny sainao dia mieritreritra ny hoe tsy possible ray zany Andriamanitra amin'ny fomba ahoana ry havana fantatra Andriamanitra ny ao anatinao fantatra Andriamanitra ny zavatra mifamafao anatin'ny fonao za ry havana ankehitriny aho dia tsapako hoe kaina reny ara hitan'Andriamanitra misy fotoana ny fononao latsaka misy fotoana ianao tsy afaka mampiseho ntsony hoe mahery ianao ry havana misy fotoana ianao malemy te hiseho eny amin'ny olona ihany ianao hoe mahery te hiseho ihany ianao hoe matanjaka ry havana malala anandray tsy vitanao ntsony manafina an'izany ry havana raha mbola azonao afenina olona dia afeno olona raha mbola azonao tsy tenenina nizaniza dia aza tenenina fa za androany teteny aminao tenena amin'Andriamanitra ny zavatra ao anatinao avelao Andriamanitra hita avelao Andriamanitra hanasitrana ry havana ianao rehefa malemy dia aza miseho anao mahery ianao aza miseho fony ianao hoe vitako io mahery za tsy olona resy zany fa maneke mihitsy ianao resy androany afahan'Andriamanitra minangananao Paoly apôstôly dia niteny ry havana ny fahalemeko ny fahatanjahako misy fotoana Paoly tena miseho mihitsy tena resy Jesosy reraka fahatanjahan'Andriamanitra izy ry havana eo ny eo ihany Andriamanitra dia maniraka ny fanahy manatanjaka azy indray mampihira fiderana azy any anaty tranomaizina indray ry havana malala miseho eo anatrihan'Andriamanitra ianao fa vizana ianao reraka ianao afahan'Andriamanitra manangana anao alleloia andao tsika toky an'Andriamanitra ry havana andao tsika toky an'Andriamanitra okizay ny ampo okizay ry havana ny fiheverantena ho zavatra okizay ny fiheveranao tena fa vitanao mavita tena ianao fa tsy vitanao io fiainan'io fa misy zavatra kely midona aminao fotsiny dia kibenge ianao hoe jerenge ianao hoe tamin'ny ianao mbola tsisy nininina afaka miteny ianao fa mahery afaka miteny ianao fa matanjaka fa rehefa misy zavatra tonga eo aminao eo ianao vao mahita fa ka ianao marefo efa ianao kely totsika nety teny eo anatrihan'Andriamanitra ry havana malala afaka mibaboka mihitsika androany dia miteny hoe Jesosy tsy vitako izany ny fiainako diso ka ny eritreritra hatramin'izay diso ka ny zavatra tao an-tsaiko fa androany manekeny eo anatrihan'Andriamanitra raha manaiky an'Andriamanitra ianao dia afaka toky an'Andriamanitra ianao alleluia ampitomboy ny finoantsika rehetrarehetra dia tsika toky an'Andriamanitra ry havana Nada pensa kanula nasima katurubana cita
tinifu waizamu makanesati ui Yesusi Kristi faiza wakume fitaharaka Yesus jame langawile Azaba kupendera Fizane kanate Lakawana kutatamu Mahere Isi masipsi yang bifinuana Kani sala la senja ulana Kani yapata apecha kwa milawani Tesaduni kafi Nilala amini Jesusana Viziani nuafata mutana Kafikiru mafinitana ni batuki Zinga namba nini Masika kaitadizan harapane Kama ikakala umegana Mabukuizere chataja Vinifunawe Tetalitingana Kalalanis Vikutana numelarinia Janada Agatalifana Ampayeriana Anasamaizan Maizurana Yesus jame lanawile Azaba kumletera Fizene kadate Lakawana kutata Lumbale Isi masisia Bifinua Kani sala senja ulana Kani yapata pakecha Marina wale Jesaluni kafi Jesus sana Viziani nuafanga mutana Nafikiru mafinimba Baiwantuke Tigana mangini Amini Jesus Sotranao zay Jesosy zany rano Jesosy mivavaka ho an'ny olona zay mety mbola manana fisalasalana tokoa amin'izao fotoana izao Andriamanitra zany fisalasalana zany ange Jesosy mahatonga anay indraindray tsy mandray ninina avy aminao Jesosy indraindray misy finoana ihany ao anatinay fantatray ihany hoe mahay ny zavatra rehetra ianao fa zay Jesosy misalasala ny amin'ny teninao zay misalasala betsaka ny zavatra mampisalasala anay mahatonga anay Jesosy tsy mandray na inona mahatonga anay na dia mivavaka ihany totra ny tsisy fiovana Jesosy io androany Andriamanitra fantatra fa tsy voafetran'ny olana Jesosy ny fitiavanao anay tsy voafetran'ny olana ny fitiavanao anay fantatra Jesosy fa mihoatra lavitra noho izany ankehitriny Andriamanitra tianay mba hafantatra anao bebe kokoa zay Andriamanitra tianay Jesosy zay rehetrarehetra androany
Izy zavatra ho vitanay indray Andriamanitra. Izy fandrosoana ho vitanay indray Jesosy a. Mbola tsy tapitra ange Andriamanitra ny azakazaka eto amin'ity tany ity e. Ny angatanay aminao dia ny fombanao anay tsara avy. Momba anay ianao Jesosy malala. Ety an-tany mahasasatra izay Andriamanitra. Ny anjara tianay omenao anay teny voalohany indrindra amin'ireny. Ny anjara fampaherezana isan'andro isan'andro. Jesosy a. Ny anjara valim-bavaka mba ahafahanay matoky anao, ahafahanay mitombo amin'ny fahafantarana anao, ahafahanay mitombo amin'ny fanarahana anao Jehovah Andriamanitra. Alleluia. Fantatra efa samy manana izay rehetrarehetra reto. Za Jesosy androany mivavaka ho an'ny olona izay tonga eto androany. Tena mila fahagagana, tena mila ny tananao mahery mihitsy azy. Tena mila ny herinao mahagaga mihitsy. Hanova ny situation rehetra amin'ny fiainana izay misafotofoto amin'izao fotoana izao Jehovah Andriamanitra. Fantatra efa tsy mbola niova ianao, tsy mbola niova ny herinao. Mivavaka manokana ho an'ireo izay rehetra miady sy mitolona olana mafy amin'ity androany ity. Nizanizaka tonga eto izy androany. Jehovah Andriamanitra tsy voaka eto tanapolo izany olo izany. Niditra teto izy tena tanapolo, niditra teto izy tena maina, niditra teto izy reraka, tena trotraka, very-hevitra. Fa mivoaka eto izy Andriamanitra. Fantatra Jesosy. Fa raha nivoaka ny mpianatra nitondra ny lolo 12 sibiky, rehefa avy niaino anao dia mivoaka eto ihany koa Jesosy. Izay tsiray avy reto dia samy anana anjaranay tsiray avy. Za mankasitraka anao sahady satria fantatra fa miasa amin'ny fiainanay tsiray avy. Halleluja. Merci Jesosy. Sindray Ifauriana wimu Madinuna mizay Famianararu Azami erike Jiseru faitukisu Aminifu Nituputikene Marina Ambane na wazu Empakarina Esuri avuku Iseri jameti lutu aminifu Semifiana muku Itapumula gajana Visite Visite Itayana
ora trawampona mangiry firima feo anatinao kany olanao sarobahana ny ranomasonao tsy tana fa mirotsaka Sarubi nefa io masoandro Entako ny androany ravana malala na zomba isiany Asa tinao ao fantatra Mulawali pusaka ipusaka vavao Yanzarana yanzarana Sigareta ina matwe Itapombula miajana Visititayana Ramanajanao Reusuluni vavao Seresha mukana Itapombula miajana Visititayana Ramanajanao Reusuluni vavao Seresha mukana Ramanajanao Reusuluni vavao Seresha mukana Haleluya Ramanana ny anjarantsika ravana malala Ianao azakivy ianao ravana ekena mihitsy hoe miamafy mebetsaka ihany ny zavatra eretana amin'ny fanomponan'Andriamanitra ravana malala tsy mba miavitsy ny zavatra eretantsika fa mebetsaka ary otra matsaro mihitsy hoe otra ny oro zany tsika ravana fa zany efa teteny aminao foana Jesosy efa nitenitsika meloa raha tsy niteny antsika mihitsy Jesosy ravana malala dia eo tsika amin'ny tokony hisalasala sy tokony hatahotra sy hitebiteby eo tsika ny tokony hatahotra fa Jesosy efa niteny meloa fa rehefa avy miaritra fahoriana vetivety ianareo haleloia dia ho avy ny fotoana ravana malala hifaran'izao rehetrarehetra izao ndraindray tsy fiarana tsy tonga ao amintsika ny alahelo za zao nisy fotoana niresaka tamina rahavavy tamin'ny herinandro iny dia mampalahelo tokoa fa tokony mbola eo na amin'ny fianakaviana tokony mbola hifankahita amin'ny ray aman-dreny fa saingindrisy ohatran'ny efa amboarina ny saina ravana amboarina ny saina satria te ho any an-danitra tsy mora age ravana zany fa zany efa teteny aminao ako ataontsika hiaritra kely andaontsika hiaritra kely fa tena ho hitantsika ravana ao arinao haleloia hifaran'izao zavatra rehetrarehetra izao ravana rehefa mieritreritra ny any an-danitra dia ohatran'ny tsisy maevanao anany eto amin'ity tany ity neny Paoly ravana nataonao taimboraka daholo na ny zavatra tsara na ny zavatra ratsy tsy ny zavatra tsara ihany fa ny zavatra ratsy koa misy fotoana ange izy ravana vaky sambo misy fotoana ange izy ravana tafiany jolay migadra fa reny rehetrarehetra reny koa nataony taimboraka reny anisy fotoana koa Paoly mba tahian'Andriamanitra koa ravana malala fa ataony taimboraka koa reny mahereza ianao
maherentsika rehetrarehetra tatsika tiryty melohan'ny idirantsika amin'ny fidirana dia ifampaherintsika. Alleluia. Indray andro any ny ranomasina ho fafana ka tohizo ihany ny filanjana ny azo fijaliana. Rambola eto an-tany mifangaro ny mangidy sy ny mafy tsy manan-tsafidy fa misotro ny rano tsy tiana. Mety ho resy anao andro any fa ny zanany sy ny asany tanany atidiny any. Indray andro any tsy izao foana ny fiainanao satria ny tompo mbola hijery anao ka ny favalo iondrika eo anaty anao. Fananjeliny manodidina anao. Indray andro any ifaranako ny tomany ka dino ihany ny alahelonao mahatonga kivina. Rambola eto an-tany fahavalonao mandindina eny any ka masaino ihany ny mpanetsika tsy maintsy eo aoriana. Mety resy anao andro any fa ny zanany sy ny asany tanany atidiny any. Indray andro any tsy izao foana ny fiainanao satria ny tompo mbola hijery anao ka ny favalo iondrika eo anaty anao. Fananjeliny ito amididina anao. Indray andro any tsy izao foana ny fiainanao satria ny tompo mbola hijery anao ka ny favalo iondrika eo anaty anao. Fananjeliny ito amididina anao ka ny favalo iondrika eo anaty anao. Fananjeliny ito amididina anao ka ny favalo iondrika eo anaty anao. Alleluia. Fananjeliny ito amididina anao. Fananjeliny ito amididina anao. Fananjeliny ito amididina anao. Alleluia. Raha finoana zany ravana malala. Mety izy ianao hoe eny indray andro any tokoa ve mo fa netomboka tamin'izany ihany zay izao. Tenenina ohatra izany mihitsy hoe avy ny fotoanareo fahavalonareo dia hikoaka eo anatrehanareo. Dia sarotra be mino an'izany a. Za zany tsy mora
eny tena eny ara fa koa ke fa tena mila finoana zany java ary mila raisinao zany androany manjary matiantoka fotsiny ianao tonga eto raha hoe tsy handray an'izany teny zany ianao fa manana ianao finoana tsatasika amin'ny fomba hoana fa Andriamanitra ny anao an'izany fa tsy ianao ataonao fotsiny dia ny matoky azy ianao. Halleloia. Zao tsika ty raha mahafinaritra ty jirantsika anaty fiderana ira nataony Zandry Jonathan tamin'ny maraina izy ty dia ataontsika izy ty androany rehefa fataona ihany koa tamin'izany fotoana efa ela be zany tany amin'ny fiangonana dia ataontsika izy ty androany ampahery atsika dia hitra anaty fiderantsika dia aorianan'ny fiderana mbola iaino toritentsika nasambana ianao vao tonga eto dia sy tapitra ao anaty fiderana no fotoana eto fa mbola iaino tenin'Andriamanitra tsika rehefa aratantsika izany alohany fatiramo dia araka tsy ambany eran'Andriamanitra tsika. Halleluia. Halleluia. Lohany fatirambony ambony afatsy ambany mandresy afatsiresy. Halleluia. Lohany fatirambony ambony sambany zany mampionina toetsaina mila volena anatinao mihitsy vonfo ianao tsy ambony tsy ambany fa ambony Halleluia. Tsy rambony fa lohany tsy resy fa mpandresy volena isan'andro zany. Halleluia. Halleluia. Tsika ty misy olona tena mila mandresy. Halleluia. Ao ary
tena misy olona mila mandresy sika retretreto rehefa na mila mandresy sika zay maharesy sika e alleloia satsika tira mahafinaritra be ty andrano eva manizora salamalika ina rakotor zaka seme manapitso Amerika Berta Robina amboaratsika zany tsy vavao aminazy fandresenao sy groupe ifalifaly zany a ataotsika ilany iamboaratsiky le teto talo ihany visa amboaratsiky vaovao satria misy otranizy angamba ndao ary a amboaratsika ometsika favalipoa ifalifaly a sy sandralalaina mpandresenao any TDL andro ny TDL mihitsy androany alleluia ndao ary
kokoa ny fanjatetela sy zareo izy mivady raha sendra mamahita fa kokoa ny anabavy Clarisse tamin'le hira teo fa hira iniriny le lohany afatsirambo riny hiranay tena nanapairanay tao anatin'izay mbola tanaty ady de mba mire lohany afatsirambo ny rambony mihitsy tamin'ireny de mpandresy fa tsy resy nefa resiresy any fa tsy nampatsivo tetele resy izy ihany io za ihany ka sady eto foana Alleluia eka ho an'i Jesosy nahoana rehefa tsika raniranao dawary andao ifalifaly Viva
tanana ho amin'ny malala fa le groupe balo na feo na dia tena tompony a mbola lavitra be zay malala tena tsy vita le mandihy be ao ary a avinahitra ira faharoa mpandresanao a mpandresy TDL ao ary ndao ary mpandresy eo ary mpandresy daholo tsika imakomanantsika amin'ny ten'Andriamanitra aorinany tirty a dia iany ten'Andriamanitra ndao any ohatra tsy dia mety hoe zany fasiana izany agano vao teny pasika Sesuniza takunana ni masondrunao Sesuniza rauna Sesuniza sakanana ni lalanawe Sesuniza baanana ni fitainao Sesuniza takunana ni masondrunao Sesuniza raunana ni fitainao Sesuniza sakanana ni lalanawe Sesuniza baanana ni Manje usamba chana Efatina de manje ulava chana Efatina de manje iyaga chana Efatina de manje iyaga nina Efatina de manje usamba chana Efatina de manje ulava chana Efatina de manje iyaga chana Makasitraka antsika rehetrarehetra hatramin'ny vidéo aty voaraina sady a misaotra n'ilay manao jupe fotsifotsy lavalava dia ambonin'akanjo ohatry ny raozirozy mahafinaritra hitanay atra ty ny fiderana misy olona mahatsety manao fiderana izy any tokantrano any dia mba alefany aminay teo ohatr'izao zay rehefa mideran'Andriamanitra dia tsy anankiray mpanao zay fa raha misy manao koa nareo dia faly koa zay a alleloia dia misaotra n'Andriamanitra ary tsika lavakitsika aloha za dia teny aminao androany a tsy kiserasera ny atokavanao eto ary raha tonga eto anao dia andao mivonoana andray ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra fa mendrika anao zany
ianao hoe nandalo fotoana teto ravana malala namono andro anankiray idiranao an'Andriamanitra dia verinao fa hiala maineto maretatra amin'ny farany fa tsy hiala maineto akory ianao ivavakantsika ametraka amin'ny fotoana eo am-pelantanin'Andriamanitra misotranao zay Jesosy ny amin'ity fotoana androany ity mankasitraka anao zay Jesosy satria lehibe sady tsara ianao mankasitraka tompo ny amin'ny fitantananao mankasitraka tompo ny amin'ny fahasoavana rehetra zay efa nataonao teo amin'ny fiainanay androany Jesosy dia hideranao zay ame voninahitra ny anaranao iseho indray eto anatrehanao amin'izao fotoanan'io izao meteza Jesosy ianao amin'ity androany ity meteza Jesosy ianao hikasika tsirairay avy izay tonga eto indray amin'izao fotoanan'io izao nafoy ny zavatra rehetra izay any ivelany any natao ny tsinotsinona ny zavatra ny ivelany any Jesosy zava-dehibe loatra aminay Jesosy zany mandray ny afatrao zany androany ko matoky Jesosy fa tsy mba velanao hiala maina izay zareo akaiky Jesosy amin'ity androany ity zay rehetra mety manan'olana sy marary mety ao anatin'ny adi-tsaina mety ao anatin'ny ady rabatana zany olona zany fa zay matoky androany Jesosy eo matoky zay Jesosy fa hainao momba anay matoky zay Jesosy fa hainao dia tsy hiala maina eto zay amin'ity androany ity fa ny tananao mahery hitondra valim-bavaka ho amin'nisy atokantrano isam-batan'olona sotra Jesosy tario lalana ry zay Jesosy malala tario lalana irao ny fanainao masina hisavany lalana eto androany aza velanao hisy hiala maina fa anatelo isam-baravarana isa-tokantrano zany fahasoavanao zany hoe fitahinao fahasoavanao rehetrarehetra dia volisatana androany dia afaritra amin'ny rahanao fa nitendrehetra zay toriana androany dia amoa avokoa avy zato eny tsy afaka tsaingohany devoly na dia kely aza sotra Jesosy derany aja sy ny sotra na voninahitra dia hoanao ary manatrehanay foana eto ianao sotra Jesosy io halleloia amen dia ataontsika tira anankiray ty voninahitra Andriamanitra Say to
Isoratsika an'Andriamanitra, alleloia, izany hira izany. De mba raha tsy tonga Jesosy de mba ohatran'izy Jesosy mampiona rehefa antitra be, mbola faly be ohatrany eo amin'ny Jesosy, alleloia. De faly miarabantsika rehetrarehetra, izay mety mbola tsy voaraba teto androany a, de arabaina manokana nareo rehetrarehetra, indrindra ho anareo izay vao niaraka taminay teto androany. Faly amin'ny mizara ten'Andriamanitra amintsika eto indray androany, de matoky fa ampelatsika indray ny teny a, izay ho ambara androany. Velon'aina ianao a, irearea ao iran-tany iran-danitra, fa nitahin'Andriamanitra ianao. Ianao io de olona tena tahin'Andriamanitra. Aina aza ry avana nomena anao. Ialana tsiny a, fa somary nisy tapaka kely teo a. De lana tsiny amintsika fa de niova hatramin'ny tarehako a, lasa ratsy ny connexion antsika. Miandry kely aloha tsika, miandry kely tsika, miandry kely aloha tsika amin'izao fotoana izao a. Rehefa kelikely a fakaray minitra de samy miteny nareo manao ahoana ny fahinonareo anay a amin'izao fotoana izao, fa soary nisy tapaka kely.
fa iteny foana aloha za ito iteny foana de am'izay tiako mba fantatra hoe avy any aminareo any hoe tapatapaka ve ny feo a sa ny sary any somary niova kely a somary ratsiratsy a preta marie tahiny jesosy mama mivalitina rodine marie ame manambotso tahiny jesosy ka mba angatahako nareo mba hiteny hoe manaona ny fahinonareo a tapatapaka ve sa mandeha tsara maheno tsara isorana an'Andriamanitra rehefa mety tsara tahiny tompo a isorana an'Andriamanitra zany ndraiky mandeha maheno tsara alleloia misaotra an'Andriamanitra mandeha tsara na ny sary na ny feo a tapaka mihitsy ny teo fa tapaverina zao efa mety tsara ny ana Jordanie ainina Rodriguez any Jordanie mandeha tsara alleloia maheno tsara misaotra an'Andriamanitra tsika misaotra Jesosy niky tapaka tanteraka izy teo reto opérateur reto koa moa zany de ohatrany tsy azoko mihitsy fa inona tokony misaotra an'Andriamanitra eny ary falitsika rehefa tapaverina izy tsy avatra any amin'ny ten'Andriamanitra ary tsika atsika ijery ten'Andriamanitra ao amin'ny Luka toko faefatra amby folo ka ny andiny faharoa amby folo hatramin'ny fa efatra amby roapolo no vakitsika androany Luka toko faefatra amby folo ka ny andininy fa efatra amby folo roa amby folo hatramin'ny fa efatra amby roapolo mangovongovotra ny sary fa za matahotra nefa le tena olona tsy mangovongovotra tsy mangozozo fa tena ao tsara fa ny sary mangovongovotra ny tena tsara aloha rehefa mifeony tsara tsy tapatapaka de zay tena zava-dehibe mandeha tsara ozy raha Natandrina Marie Charline mandeha tsara ozy Someva ndao am'izay rehefa natomboky anabavy Erikaraka ny verset i Luka toko efatra amby folo andiny faharoa amby folo ka hatramin'ny efatra amby roapolo vakitsika aminaran'i Jesosy hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe ary hoy Jesosy tam'ilay nanasa azy kosa misy nanasa zany Jesosy teto ary niteny tam'le olona nanasa azy izy ary niteny hoe raha manasa olona amin'ny sakafo atoandro ianareo na amin'ny sakafo hariva de aza ny sakaizanao na ny rahalanao na ny havanao na manao manan-karena ihany no asainao fandrao anasanao kosa reo ka de ho voavaliny ianao fa raha manao fanasana ianao de asao ny malahelo ny kilemaina ny mandringa ny jamba de ho sambatra ianao satria tsy mba manan-kavaly reo fa ho valiana kosa ianao amin'ny fitsaganan'ny marina zany hoe rehefa manao fanasana ozy Jesosy de aza ny namanao sy ny havanao sy ny olo-patatrao tsy hoe reo ny olana asao ny havanao asao ny namanao asao ny ralahanao asao ny sakaizanao fa ny olana eto de zao raha ny manan-karena ihany no asainao tsika rehetraka fa samy mahafantatra zany hoe aterikalao misy fomba malagasy ohatrany hoe misy zavatra ataonao indrindrindrindra tamitsika mbola atao anatina zany hoe fanompoatsamby hoe tamitsika mbola mamadika no tena matetika misy zany na amin'ny adidy maro isan-karazany ihany koa fomba tsika mijery ohatry zao rehefa anao hoe ay anao fanasana ondry ihany de zao nijerenao fa ny tena voalohany nanao fanasana tsika taloha tonga ve izy de raha tonga izy de tonga koa tsika inona ny zavatra nataony oay nanao valopina 5 millions izy tamin'io de ina koa zavatra ataonao ataovy 10 millions ny atsika fa tena nanao ry zareo naparapakely ny 5 millions ihany koa aterikalao ne le zavatra iny aterinao fotsy fa iny ihany no averina aminao ka raha vo zay am' Jesosy de tsotra tsy de tena tsy mety tsy zay ny tsara ny tena tsara rehefa anao zavatra ianao de manao zavatra am'le olona fantatra hoe tsy afaky ny amaly reo satria ihany koa raha reo ny mamaly anao voalohatra tsy vita ny farambola ezaka ary izy de tsisy mamy no anao ary raha le mpanan-karena resy le tamy voalohany no amaly anao de ny teo ihany ny teo ary lasa nany anaovanao zavatra ary de mba hahafahandreny mamaly fa zao ravana malala
raha nytanatsika zao foana zavatra mba teneko matetika amin'ny olona raha ohatra misy zavatra ataonareo ohatra de miteny hoe zao Andriamanitra ny amaly ary tsy zareo ngamba miteny an'izany zao no teniko aminareo raha nytanako ny amaly anareo de tena kely ny vitako tena kely fa ny angatahako de zao Andriamanitra amaly fa rehefa Andriamanitra ny amaly ngeza be tseko ampahafiriny mba vitako fa ngeza be mihitsy ary nytanjony Jesosy de zao ny azahotsika an'izay fahasoavany zay hozy Jesosy manaova fanasana rehefa ohatra ianao anasa de ny jamba ozy izy ny malahelo ny kily maina ny mandringa ny mahantra reny asainy halleloja io am'izay mba hitako fiaintso i fiaintso mantsy omaly voafantatra eke fiaintso izy olo efa teto amitsika efa ela izy io na tsy teneninao tsy zany hoe tonga soa nefa mino efa nyteneniko izy tonga soa efa ela izy ny tonga soa teto tahiny tompo fiaintso de miarabanareo menakavy kely eo atokantrano ao halleloja misaotra Sandra Lalaina zay aloha mieritreritra foana hoe mbola tsy tengeza le ataony fa mba zay kely vita no atao eto fa zao Jesosy ny teny raha te ho sambatra ianao raha tianao ny andray ny valiny zao de amin'ny olona tsy afaka mamaly atao satria raha reo mamaly de voavaly zany matetika teneny Jesosy ny hoe efa nahazo ny valim-potiana izy efa nahazo ny valim-potia zany misy valim-potia ny zavatra rehetra fa ho azy efa nahazo valim-potia de tsy mahazo itsondry ny valim-potianao raha any amin'olona de ny farafabetsany mety avroeny zay mba vitanao raha farafabetsany ny olona koa tsy maintsy itsinjony ho azy ndraindray ary tsisy mamaly fa raha tena tianao ioty ny vokatry ny zavatra ataonao ianao raha tena tianao ianao ijinja raha tena tianao ianao mba igokany zany ravana malala hoe inona ny vokatry ny zavatra nataonao de tsotra ihany any amin'ny olona tsy afaka mala rehefa manao zavatra man'olo ianao aza mieritreritra hoe asiana valiny rehefa manao zavatra ho an'olona ianao aza mieritreritra hoe rovina ny valiny zavatra iny mety tsotsaron'ny olona akory ary zany ary ngamba ianao mety za miny fa mety tsy ndre mandeha ianao na indroa ianao mety nanao zavatra fa tsy tadidin'le olona akory tsy fantany kory nisy zavatra nataonao taminy nanetsika malahelo za hoe mba nanao an'izao de zao ve ny zavatra taony ohatrany tsy nanaovako soa izy ohatrany tsy nanaovako zavatra tsara izy hadininy tanteraka ahako de misy fotoany tsika kivy tsika olombelona de misy fotoany tsika kivikivy zao ve Jesosy ny vokatry zany zavatra zany za te teny aminao androandro teny aminao marimarina aza malahelo ianao raha adininy olona reny fa ny tsara fantatrao Andriamanitra tsy manadino an'ireny ary hitan'Andriamanitra reny ary amin'ny fotoan'Andriamanitra amaly anao eo vao izy reny sofa tsy namaly reny olona reny satria sambatra ny olona izay tsy manana satria tsy mba manakavaly fa hovaliana kosa ianao amin'ny fitsanganany marina ary ny valiny reny tsy voatery eto tany amin'ny fitsanganany marina zany amin'ny fitsanganany maty amin'ny fiaviany Jesosy ry havana malala ny zavatra rehetra zay ataonao eto izay zavatra ataonao amin'ireny madinika reny ozy Jesosy tahaka ny ataonao amiko any ary ny zavatra ataonao amin'Andriamanitra misy valiny daholo reny any an-danitra reny nijinjanao andreny raha tsy nijinja teto ianao nefa tadio fa mijinja be koa ianao eto ny soa rehetra nataony Davida nijinjainy akonany ny soa nataony Mefiboseta no jinjainy taranany hotahin'Andriamanitra any ianao hotahin'Andriamanitra any tsika tsirairay avy ataovy zay azony tananao atao amin'ny olombelona rehetra zay manodidina anao raha misy azonao atao de ataovy za rehefa mahita olona karazana olona tsisy atao fa tsy mirendre service olona tena misy olona eo amin'ny fiarahamonina ohatry reny mihitsy tena be adidy de izy eo foana isaky misy zavatra ataony de sambatra ny olona ohatry reny tena sambatra satria reny olona reny ry havana malala
satria ny olo reny ry avana malala de tena hijinja tena hijinja tena hijinja ndao mainaratsika ihany koa reny fa zao ny zavatra nitranga 5 hitra amy tenatenin'Andriamanitra tsika 5 ary nisy anankiray a izay niara-napetraka ninona taminy de nandre zany ka anao taminy hoe de sambatra zay iara-hinan-kanina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra nisy olona nanembonembona sady zany teto satria ty olo ty mieritreritra hoe raha mampisakafo olona ianao a mampisakafo mandringa sy ny jamba sy ny kilemaina sy ny sisa de mety tsisy ampisakafo anao tokoa eto satria reny tsy afaka ampisakafo anao fa raha niteny Jesosy fa hovaliana amin'ny fitsanganan'ny marina ka raha namafy fisakafoanana teto ianao a de hijinja fisakafoanana koa zany ianao ary le fisakafoanana nefa fa amin'ny fitsanganan'ny marina zany hoe fahaoriana fitsanganan Jesosy zany hoe aiza zany any an-danitra de nety olo ty ndraisy nitsotra be mihitsiny sambatra ho zizy sambatra tokoa any vao tena hitanao zany hoe marina teny Jesosy tena sambatra satria hijinja fampinanakanina olona ianao de ianao no ampinanakanina ndray rehefa ao ambony ao halleloia sambatra izay hinana ao amin'ny fanjakan'ny lanitra amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany teny zany mantsy de voasoratra any amin'ny apokalipsy any apokalipsy 7 andiny fa 7 de voalaza zany teny zany manao hoe aminaran'i Jesosy hoe aroko izy tamiko soraty ty zavatra ty zany a soratana mihitsy tao an-danitra tao rehefa nanoratra ny apokalipsy Jaune zao ny tenen'i Jesosy soraty izao zavatra zao sambatra izay natsona ao amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry halleloia ao izy tamiko ireo de teny marin'Andriamanitra sambatra izy izay atsona izay natsona amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry tadiditsika tsara ngamba ny tantara fa nisy fotoantsika ny tantara nitoritoriny momba n'ilay fanasan'ilay lehilahy manan-karena izay fanasana ho an'ny mariazy ny zanany lahy mpanan-karena izy a fa nandany olona de le tena nanezaka rehetra mihitsy izy niantso ny olona rehetrarehetra na ny mahantra na ny manan-karena niza na mendrika na ny tsy mendrika fa zay nanaiky de natsona tao amin'izany fampakaram-bady zany de sambatra zay tafiditra ary nisy anankiray tao mbola efa sambatra ihany fa mbola navoaka ndray satria nanao ny akanjo tsy mitovy amin'ny fanaovan'ny olona ny akanjo fa ity tantara ty mbola nanao fanoharana hafa koa Jesosy mitovitovy amin'izany zavatra zany satria niteny le olona hoe sambatra ozy izy izay hinan-kanina amin'ny fanjakan'Andriamanitra Jesosy nanamavy amin'ny apokalipsy 19 teo manao hoe sambatra zay natsona ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry fa ireo de tena marin'Andriamanitra ry havana malala rehefa natsona ny olona de manana safidy na ho tonga na tsy ho tonga fomba tsika rehefa manao fanasana de miteny hoe mila za 15 andro melora tsy ho avinareo satria sao de tonga fotsiny sakafonareo a nandoavam-bola n'ilay karakara fanasana nefa nareo tsy ho avy de lasa fatiantoka fotsiny de zao no tenen'ny mpikarakara fety mila za re 15 andro meloa e ho avinareo sa tsy ho avy raha ho avinareo efa ao raha teo ny anaranareo tsy mila miteny ntsony nareo hoe ho avy fa raha tsy ho avy de mitenena satria matona azo invitation reo de raha ny tokony izy tokony ho avy ianao fa raha tsy ho avy de mitenena melo de matoa ianao tsy miteny a de ho avy ianao zay fa raha miteny ianao tsy ho avy a de aza tonga atsony ihany koa satria efa tsy atsony ny koveranao efa tsy atsony ny sakafonao fa io safidy tsy hoe zay nahazo invitation de tsy maintsy tonga tsy afaka tonga nefa zay tsy nahazo invitation tsy misoratra ao ny anaranao fa ho an'izay natsona de zao mana-tsafidy
ho avy ianao sa tsy ho avy, ho avy ianao sa tsy ho avy. Ny olana riavana de zao a, sy ny olona rehetra mahatsapa hoe sambatra zay tonga ao, zay ny olana. Rehefa atao mariazy mivady de anisan'ny nakasika ny foko, nisy olona ambony namako zay a, sefoko moa zany, tena misy olona maromaro eny vitsivitsy a, olona ambonimbony ny inviteko, de misy anankiray naroto am'ireny tena tsy tena tsapaka satria nanino somary tsy de nasiny vidiny be le mariaziko, fa nisy ndray olona tena manana maizy azy, nisisika mihitsy izy, ary nisisika tena nirotsaka ho mpanetana mihitsy izy tam'izany tao anatin'le mariazy. De mahafinaritra mahita olona hoe tonga manisy vidiny an'le fanasanao, fa malahelo aloha rehefa mahita olona anankiray hoe raha mba tena tsapaka sy mihina fa mety alahelo ihany ianao raha ohatra izy olona tena tsapaka mihitsy amin'io. De anao manao mariazy a, le olona mety manao live, manao zavatra hafa fety any aman'olona na mariazin'olona na ohatry zany, mety mino fa malahelo ianao a, zay ndry arisika afaka ihany fa mariaziko mihitsy tsy nalehany. Zao riavana malala, ny olona rehetra ny invitenao samy manana ny fahitany ny mariazy zay ho alehany ao aminao, samy manome vidiny hanao sy ny mariazinao. Ho avy ianao sa tsy ho avy, azonao atao ny tonga, azonao atao ny tsy tonga, fa azoko antoka fa matoa ianao nasaina de tian'le mpanasa tonga ianao. Raha amin'ny tenanareo hoe rehefa misy manasa, azo vidiny reny fanasan'olona reny, fa lehibe tao am-pony ianao matoa saina. Manao zany hoe sa ve de ho any am'ireny, zareo ohatrany sahirakirana, ina koa mba sakafo arosony ao, so de mba tsy madio tsara. Dana, toany ny antsony, dana. Efa mba niantso anao izy de mandehana fa lehibe tao am-pony ianao matona saina. Tsy misy olona nasa fahavalo tsy tiany zany, fa matoa ianao nasainy de tiano tonga ianao. Ary anisan'ny fety ambony indrindra zany fampakaram-bady, anisan'ny fety tena fifaliana zany fampakaram-bady. Tety de zao ny tenin'ilay olona anankiray hoe sambatra o tsisy zay hinan-kanina amin'ny any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. De izy Jesosy hoe marina ny teninao, fa ny olana izy Jesosy tsy ny olona rehetra mahatsapa an'izany, tsy olona rehetra ny hatsapa an'izany. Ianao zao mety hiteny takanay manao hoe sambatra nangaha zay manao andro sy mitandrina andro sabata, fa teneko anao tsy ny olona rehetra ny eritreritra azy zany. Ary be de be mihitsy ny mieritreritra fanohatra aminao. Riavana malala, vonainao zay Jesosy de nanao fanoharana izy. Hoy izy mahatsiaro le lehilahy hoe tena marina ny teninao, fa sambatra zay tonga any, fantatro ny zavatra miseho any. Saingy zao izy Jesosy 5:40, hoy Jesosy taminy, nisy olona anankiray nao fanasana lehibe ka nanasa olona maro. Fanasana lehibe de nanasa olona maro. 5:20 ary naniraka ny mpanompony izy tamin'ny fotoana fisakafoanana ilaza am'izay fanasaina hoe andeha fa efa voavoatra ny fanasana. Tovitovy am'le tantara tary. Dia zay rehefa sabata tsy aza saina fa zay rehefa sabata eto. Mahatonga le tsy de mba hitanao anatina sarina mariazin'olona mihitsy satria matetika sabata ny mariazy a, de zay nefa indrisy a, fa sabaty zay tena eto zay mitsahatra zay. Raha mba hoe misy mariazy andro lady, matetika mantsy netsika rehefa mitambina andro sabato zao andro lady ny fanaovana mariazy, na lakamisy ihany koa. Ka zay rehefa le mariazy sabata de tsy mba afaka tonga zay. Alefa fotsiny tsodrano de zay de vavaka ho anareo. Ary naniraka amin'ny mpanompony izy, alleloia, sady efa fanasana be koa eto. Tao am'izay fa voavoatra ny fanasana.
ohatrany hoe raha raisina amile tenyle olona teo zany hoe sambatra zay hina-kaninao fanjakan'androany de ohatrany tenena zany hoe atao am'izay ho sambatra atao am'izay ho sambatra tonga le fahasambarana satria ina le fahasambarana ina le mahasambatra tenen'le olona eto ny hina-kanina amy fanjakan'andriamanitra mahasambatra ke zany asaina amy sakafo zany revana ho ay voakalikaly tsara mihitsy ny sakafo sady maheno hirahira ianao falifaly mihinana amy mpifaliria tsy mbola nisy mihitsy hoe mihinana ianao de mitomany malahelo fa mihinana de mbola tsy nisy mihitsy mbola tsisy zany hoe facturena aminao zay laninao na nampy anao zay hoaninao na firy ny entrée misy ao hoano ampifalina aza mitondra mody amy sase fotsiny alleloia rehefa fenofeno de dala mody mitsangatsangana mandindy de midina rey de mampio ndray zany ie ozy jesosy mantsen'olo tena marina fa sambatra ary raha hoan'ty olona ty zany ny fomba fiantso tao amin'ny andiny fafito amby folo ary nyrekapon'olo izy tamy fotoana fisakafoanana ilaza amin'ny fransay hoe andeha fa vavoatra ny fanasana ohatry ny teny andeha ho sambatra isika andeha ho any amy fahasambarana andeha fa ho sambatra be tsika efa fotoana fahasambarana sambatra daholo zay te ho sambatra tokoa vo satria aminazy misakafo amy fanjakan'andriamanitra mihina-kanina eo amy fanjakan'andriamanitra le fahasambarana ary ny tenen'i jesosy tany amin'ny apokalipsy zany fa sambatra zay olona voantso andao soa meva andao mba ho sambatra andao ry bekironao andao fa ho sambatra tsika gaga ny olona sambatra ona ka io le mahasambatra saingy zao tsy ny olona rehetra mahatsapan'izany ho fahasambarana tsy ny olona rehetra ny mahatsapan'izany ho fahasambarana misy olona le mpanao any reny izy mpanao collection na lolo de manana hitanao le be da be le manao reny le collection na lolo le alay anaty trano anaty fitara de misy lolo efa maty de atao eo de atao anaty fitaratra de atao haingo trano raha mahita fatina lolo ianao eny andalana eny da akanao tsisy rarinao lasy ianao mandeha tsisy vidiny aminao fa ho anazy ny atao de mitady fatina lolo papillon zany tiako tenenina fa tsy lolo vokatra tady de vo mahazo an'iny de tiofina de ananina de fatarina tantarina de atao etsy de lolo zay ny valerany misy izy odahako zay izy ray collectionnaire na timbre de fa makany antrano de falifaly ery izy raha mino anah eto ny zodahako de miala avany izy de manana boky album be de ngeda be ohatry zany izy de avianao avirato io de misy timbre karazana timbre misy teto atany zay hitany efa hatramin'ny 1800 efa nisy timbre timbre de karazana timbre misy timbre mahavarina hoe timbre be ty zao de manao collection ana timbre izy de tsika zao rehefa misy taratasy de rehefa vita de arindra fa ny azy asarina misy timbre ndray de timbre samy manana ny valena samy manana zay ny fandraisany an'le izy tsy ny olona rehetra ny tita zany tsy de makay zany ko timbre fa ny asa saby de sorona moramora de apetaky eo am'le alina de asina eo am'le boky timbre collectionnaire na timbre fa tsy ny olona rehetra ny hita hoe timbre mino fa betsaka aminareo eto mitovy amina timbre apetaky de lasa iny de zay de tonga taratasy i Angeline ina de fa taratasy de vita le taratasy ao anatiny ilaiko fa le voalobo septembre tsy tadiriko sina naraiky taiza samy manana ka eto ry avana le fanasana tsy ny olona rehetra mieritreritra fa sambatra zay miditra ao jerenao tsara efa tenena zay voavoatra ny fanasana andiny fa 8 fa izy rehetra nitovy saina le olona nasaina rehetrrehetra ka efa nitovy saina le olona rehetra efa nasaina ka efa nanana ny fitsainany mitovy ohatriny hoe nivory kely mihitsy lo ohatriny hoe efa nifandray tendro tsara mihitsy lo de zao niara-nitovy fisainany niara-nitovy hevitra hoe tsy de makaizy zany fanasana zany fa samy fotsy mamoaka reka hoavy saninany ary seva zary se ozy ny anankiray ony ny voalohany taminy
za vo mividy tany de tsy maintsy mandeha mizahazy alova masiny ianao a ekeo ny fandavako mbola mba nisy fanajana zany hoe mba ekeo ny fandavako de fanananaiky anao na tsy nanaiky efa nanday izy sao zavatra nyteneniny mbola vo mividy tany ary se de tsy tany vidina very se de vatakaloko fanasana sakafo ndray mihinana mbola misy zavatra ataoko fa manaraka aza mataotra fa amy manara zokony ao ariny nefa le olona tatsy naniny tena nanao fanasana be de be mpanao lakozeto tsika nareo io zao soa meva io zao ry ary mahay mahandro taony mevavy za mahafinaritra na mihitsy rehefa mba roviana ndray tsika niona fa rehefa miona de zay lehilahy za de raha latozy de raha lajoratany ninana fotsiny fa reo vehivavy reo boka tamin'ny ranabavikoty reka reme manamby tsoka ary selinaka ary iza samy nanao teo daholo zay tsy mideran'Andriamanitra manao mampime kely vehivavy eo de zareo eo miokonokonao amin'ny lakozy eo voka avanty misakafo ndre mandeha zany laoka firy tsaroko daholo reny mampite antandre rovinandray fa fantanina apetrako aminareo nareo reny mpianakaviany reo ivadina io a vadiko tsy afapo mihitsy izy ohatrany tsy azo neny raha vo tsy hoe hitany ohatrany hoe tsy de tianay le loka nany zay koa nefa tsy mihafafa mihitsy miteny refa tia tsara be ty mama tena takiny ahoana ny alahelonareo reny mpianakaviany raha vitanareo eo ny couvert nataonareo eo a ohatra zao raha pisy fety de père alleluia atoky anao mampionina efa hitako any sakafo zao a takiny ahoana ny alahelonareo reny mpianakaviany raha vitanareo ny couvert sy ny sakafo rehetraretra vonona eo miantso am'izay nareo sakafo dozy izay hoanireo reo fa tsy ka za tsy hinana ka za misy zavatra ataoko ka za andeha hivoaka ka ohatrao takiny ahoana ny alahelonareo nefa ny sakafonareo tsy mandeha tsara aloha ny anabavy fleur samy nanana ny spécialité any tao fa samy natsiro daholo tena matsiro natsiro aloha sakafo tena misaotra anareo de zao ry avana malala takiny ahoana ny alahelonareo fa tety de zao ny olona rehetrarehetra ndray saina samy nanao fialana ny anankiray zany vidy tany ozy izy a andeha hijery izy ny anankiray indray efa vidy ombifolo ka andeha hamantatra azy aloha masiny anao ekeo mifandavako indraindray ny vidy ombifolo da andeha hijery sao de voafitako ny olona tsy folo na hijery tsara ny ombo vidina sao de fitahany olona zany ka de atakaloko sy fanasana ny ombifolo maninona mitondra ny hoaviko ny anankiray indray a ary ny anankiray indray de fa miteny hoe zava napakabady ka ko am'izany tsy afaka makany ahy samy nanana ny fialany olo zany hoe le tolonety tsy natsapa ohatra ny tsapan'le lehilahy anankiray ny tenana hoe sambatra zay hinan-kanina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra rahavana malala tsy retolo rety tsy natsapan'izany hoe sambatra de samy lasa fa ekeo ny fangatahako hoe ny anankiray moa tsy niteny koa ekeo fangatahako za tsy afaka samy mariazy ianao manao fanasana ny akoa ty mba misy de ohatry zany angeravana ny filazantsara ohatry zany angeravanaandriamanitra rehefa manasa atsika hiditra ao amin'ny fanjakany lanitra tsy ny olona rehetra ny atsapan'izany hoe tsara ny an-danitra ary de mbola tsy tonga ny an-danitra tsy ny olona rehetra no atsapa sy akamamy an'izany sakafo amin'Andriamanitra tsy ny olona rehetrarehetra ary zay miteny aminareo foana misy publication mampioniny vao tamin'ny herinandro mahafinaritra hoe tsy afaka hita mihitsy hoe tsara raha tsy manandrana ianao ary anaran'ny fandaratsika de zao andramoka izao andramoka izao
andramoka izao fa tsara Jehovah. Ny olana amin'ny olona de tsy manandrana, na mety manandrana kely fa tsy mizaha. Ka ianao ry havana malala raha tsy manandrana ianao, ahoana ny ahafahanao mahita fa ratsy io? Reto olo reto tsy nanady ady, tsy naminavina, iza manao fanasana. Tsy ny sakafo rehetra ary tsy ny restaurant rehetrarehetra ny matsiro ny sakafo. Tsy rehefa misy soratra hoe sakafo anio dia atsiro avokoa. Fa mila miditsy aloha ianao de manandrana aloha ianao de hitanao fa tsara, na mety hitanao fa ratsy. Za mino fa nareo 7 indrindra nareo fampaketo reo, mino resy lahatra ary havana malala, fa tsy niverina teto fandroana nareo hitanareo fa ratsy teto. Teto inona moa tiako tenenina? Ilay fanjakan'Andriamanitra teneniny eto foana. Le tenin'Andriamanitra le sakafom-panahy zay zarainy eto. Raha ratsy taminareo tsy hitako fandroany tetonareo. Satria za nge tsy hoe avanareo ka hoe omenareo fahafapo fotsiny hoe sao de malahelo fa aloha mba ho eo. Za tsy mampalahelo zany aho. Fa fifaliana ho amin'ny mahitanareo. Satria fantatro fa matonareo tonga eto de natsapinareo. Amen. Fa tsy ny olona rehetra nahita an'izay. Misy tsy manandrana akory. Misy kely havana proposenao tenin'Andriamanitra. Misy tsy manandrana akory aza. Tiako anao misy olona mahita fotsiny hoe mampino zao tarika fotoa teo, vao mahita niny, vao mahita mampino amin'ny sarin-doha de défilé io. Tsy manandrana zany akory. Betsaka taminareo kely miteny an'izany vao mahita nahy eo aloha nareo de tsy ohatrany tsy fa mila nanino nareo, nieno aloha nareo le hafatra. De voakasiky le hafatra nareo vao lasa niverina nijeriny tany aloha tany. Fa na mahita ary tsy de tena hoe lazainareo fa le lehilahy anankiray rahalahy le lehilahy anankiray mpanao Facebook iny za tsy teniny anarany. Misy lehilahy anankiray zay mantsy misy ny tena Andry andro. Fa nareo nge avan'izy iny satria samy eo foana isan-kalina. Tsisy ifandraisany mihitsy zay. Mila manandrana. Ahoana ny ahafahanao hiteny fa ratsiratsy nanandrana ianao? Nefa le havana. Ny tenin'Andriamanitra dia niteny fa andramoka izao fa tsara Jehovah. Ary zay rehetra nanandrana teo tena tsapa fa tsara Jehovah. Reto leto tsy nanandrana. Za misaotra an'Andriamanitra nanandrana dia hitako fa tsara. Ary tsy za efa tsy manandrana intsony. Efa mizaha isan'andro mizaha. Andramoka izao dia efa eo amin'le mizaha foana. Ary tena tsy te hiala intsony. Taloha forcena ny vavaka. Fa zao forcena mba tsy vavaka tsy mety. Fa matsiro sady tsara mahafinaritra. Mahavoky, mamy, mamelombelon'aina, mahasalama. Tsy hitantsony izay filaza azy. De io za mbola hitanao io tsy mila andresena lahatra tamareny misy SMS tonga. Eo moa hoe mba mandresy lahatra anao manova fandarina rehefa avy eo. Ka za nge eo moa mba miangavy anao mba ataovy fandarana. Miangavy anao mba mitorimo teny. Hitanao, raha mitori teny anke anao, tsisy nandresy lahatra. Za mahatsapa tompo. Inana sakafonao indray andro any. Alleluia. Voniratra amin'ny maso androany. O tompo. Eo na aminao indray andro. Aizany sakafoko. Alleluia. De reto karazan'olona telo reto tonga de tsy nety taminy. Tsy nijerena ny masony akory ny endriky ny sakafo tao. Le sakafo efa vita. Ry havana malala. Andiny fa kebakora no toka le mpanompo de nambarany tamin'ny tompony zany de tezina ny tompotrano ka nanao tamin'le mpanompony hoe mandehana faingana. Hoeny amin'ny lalambe sy ny sakely darany eto tanàna de ampidiro malahelo sy ny kilemaina sy ny jamba sy ny mandriky. Iza hony? Io le fahitana hitan'ny olona anankiray tao amin'ny groupe teo. Mandehana faingana. Zany hoe misy fotoana hienjehana amin'izay eto. Satria efa vita le sakafo. Mandehana faingana. De mampatsiahy ny tenin' Jesosy tamin'ny mpianatra rehefa hiakatra izy de
mandehana any am'izao tontolo zao reka ataovy mpianatra ny firenena rehetra jesosy miteneny amy mpianatra ke ravana manosika mandehana fainga ndana am'zay ataovy aingana be mihitsy ataovy zay tonga any firenena ho mpianatra daholy alleloia fotoana ny enjehana misy fotoana enjehana mandehana faingana farina ny andro ny olona tsy andeha resaka efa teo a ny fotoana ny etsona reto olona reto fotsiny nandehanakany ny mpanompo efa fotoana lany zany de inona ny valiny avany tsy andeha ondry zareo nandre makany amin'ny anankiray nakany amin'ny anankiray za vao mividy tany nakany amin'ny anankiray za vao mividy omby nandeha nakany amin'ny anankiray za efa minapakabady fotoana ny lany tsy te hirechauffe amy platsony tsy te hapanafana ny sakafo tsony le tompotrano ary tsy te hanova ny sakafo ihany koa ndara faingana ozy izy tamy fatezerana no tena mandehana faingana izy tsy tehitra tamile mpanompo a fa tezitra tamireo tsy nandeha de zao nyteneny mandana faingana ho hitan'ireo tsara ohatrotry zany io mandehana faingana hoeny amy lalambe sy ny sakely dalana sy ny lalana rehetrrehetra hatramy lalana ambany ny tany anaty tonela rehetrrehetra any anaty krietra rehetra mandehana de jerenao ny zavatra tonga de nyteneniny a izy sy nietrrehetra olona normalina tsony fantany tao anatin'ireo ohatra anankitelo reo fa nisy lesona ny raisiny raha mbola olona normal tsy tonga eo zany fa na izy vidy tany na izy vidy omby na izy apakabady tsy mahantra ny olona anao an'izany tsy malahelo ny anao an'izany ny jamba sy ny mandrika sy ny kilemaina eny e misy any ny kilemaina sy ny mandrika mampakabady fa hitin'Andriamanitra itenenana tsy nandany andro tsony izy nitady olona normal ry avana tahiny Jesosy raha larija farobe mahita an'se namana tsy mifakafoy alleloia ampamangy amin'ny vady aman-janaka ao zao zavatra ampisangy tsy nieritreritra hitady olona hafa tsony hoe olona normal loatra an'le teo fa tsy maintsy zao ndreny mbela valiny avany raha hiteny izy tanandre makatsy am'zareo azy de hiteniny any za vo avy mividy vo vidy trano ako de boala tena andoko kely anao finition e mandeha makatsy amy ray reny vo nanokatra fivarotana ary se de tena mbola mpanaovana inventaire zay fa tena ekeo ekeo fandavako tsy nandany andro tam'zany tsony le tompona fanazary reto ny tonga de olona tao anatin'ny tao an-tsaindry mazava tsara mandehana aingana tonga aloha de tsy nifidy tsondry lalambe sakely dalana zany hoe varoboba hoa tonga de varoboba mandehana eny amy sakely dalana eny amy lalambe de mandehana ampidiro ny malahelo ny kilemaina ny jamba ny mandriky satria fantany fareny tsy anda eny hoe fa nita olona malahelo nona tsy sakafo de tenena hoe ty misy sakafo tsara tarebe mahavoky be ena hoe hita zany olo zany anda fa tsy zao ve ry avana ny tenin'Andriamanitra mamo amin'ny nona na de zava-mangidy aza zany hoe na de zava-mangidy aza rehefa nona izy hoaniny na sanatry sakafo masiso hoaniny olona nona zany zarany aza mahita sakafo lany daty hoaniny sahirany zany ry avana malala ny mandrenga ny kilemaina ny jambo zany tsy mahita zay endrika sakafo etsondry io sakafo io tena nasina style kely mihitsy moa de asina le ohatry ny voatabile atao ohatry de lasa ohatry ny voninkazo kely izy de nasina zava-maitso kely ety de ohatry ny hazo kely de asina atody ianina de asina le atody œuf dur manodidina de asina endry de moa de asina ohatry ny moutarde kely ery de ohatry ny mayonnaise kely manao ohatry ny sarisary kely de zany angeny no manina ho an'reto olona tamy voalohany reto le sakafo angeny avana sady tsara mahafinaritra maso mahavelona voalanjalanja tsara ny 5 fruits et légumes sy ny sise fa le ny olo reny tsy te hijery tonga toy zay ozy le tompona fanjana tonga de olona tsy mahita mihitsy ny tehetiny eto olona tsy mahita ny endrik'io tsy maninona fa anandrana izy de ahita alleloia jambo zany ravana
tsy mirara ze endriky ny sakafo rehefa voky ny kibony de mety aminy a tsy jamba mihitsy ny teny aminao ohatrany tsy ze tiako flary ty poziny de ohatry ny orange be daholo lokonizy ohatry mavomavo be daholo ohatry ny menamena tsy lanjalanjainareo na de ny couleur-ny sakafo misy olona nge ohatry zany reafany ianarana manokany zany za mifarana babisoa efa nianatra an'izany jerika izy rehefa manao sakafo mamirapiratra misy lokony hafa daholo ninazy bravo soameva misy endriny tsy ze mahavoky any fa ny endriny fa tsy nila olona ohatry zany tsy ny ty olona ty le tompony fanasana anao zy jambo zany tonga eo de mihinana izy ary makafy izy ary misaotra izy ny mandrenga sy ny kilemaina ny olona sahirana sy ny olona malahelo alefa soaty tana alefo daholo fa reny raha mahita an'io sakafo io iteny reny hoe misaotra anao Andriamanitra misaotra anao lay tompony fanasana misaotra anao ny am'ty sakafo ty halleloia misaotra anao halleloia tsisy fialatsiny azo atao tsy mandray fialatsiny le olo reo tsy reo mihitsy hitena hoe de mialatsiny se ohatra somary nisy nahazo azo sirakely le saosy misaotra tompoko aho tsy fantatry akory ny saosy misy sira sy tsisy sira fa tsara be io aminay halleloia zay ke mbola tsy nampitany ininona raha ry tompony fanasana e tsy reo mihitsy hotenao mialatsiny fa somary nanina kely le ohatra zao ohatra somary karoty efa homaly tsy raha iny zany karoty afaka homaly aza hoanin'ireo mpifaliana fa hoaniny ary hoaniny amin'ny fifaliana ary hita tsirony mpikarakara ry avana malala fifaliana ivadiko io rehefa za koa faly be mahita reo zanako hoe avy mianatra misy sakafo tiny ataony vadiko io fa nosanonosana tena misakafo fifaliana azo koantoka ravana ny fifalian'le tompony fanasana hitan'ireo olo reo widitsy tsembotsemboka mihitsy misakafo ny sakafo halleloia manona inareo tsara halleloia isaka mandany tompo misaotra ray aman-dreny am misaotra tena tsara le izy tena hitanay taizany inana antony halleloia tsy nila olona normalina tsony izy fa reny na tonga teo azy mbola tsakasitraka koa tsy mety mahity reny fa zavatra tsara no nomanina tsy mety atsapy reny fa sambatra zay mihinana andreo fa reto olona madiniky reto oe azakazaky zao le avana etina ny jamba iza le misy le sakafo eto reto zany nena reto afaka manomboka mihinana ve vavaka kosa aloha eny ary atoviangana le vavaka raha lafa tena halleloia reo no tetiavana reo no angetaeta reo no nona reo no mahafinaritra amin'ny mamahana azy halleloia ary reo araky le teny Jesosy reo tsy afaky ny amaly am'izao soa zay vita zao teto ny mikoka tsara mihitsy madio mihitsy vile atao kasoka mihitsy fa ny olana kely de zao efa nafaly any aloha zay ozy izy le andiny faharoambiropolo ary ole mpanao tompoko efa natao zay nandidinao fa mbola tsy feny any ny trano normal be tsy ny olona rehetra ny kilemaina tsy ny olona rehetra ny jamba fa raha tsy zany de tsisy ny aina ny ty tany ty jamba daholy tsy ny olona rehetra ny mandringy ary tsy ny olona rehetra ny malahelo fa olona mitsaingotsaingoana teny amin'ny tsefatsefany teny raha anatin'ny fiarahamonina anankiray raha misy anaty tanàna anankiray raha misy olona rivo mety anaky folo ny jamba ao na ny fitambarany jamba sy ny mandringa sy ny malahelo sy ny marary mety telopolo normal raha tsy ombony raha tsy fenokory ny trano fa raha za tenin'Andriamanitra fa ao an-tranony ray misy fitoerana maro
ka le olona natsona nangonina daholo akery avana ny jamba sy ny mandrika sy ny malemy sy ny malahelo hoe ka nisan'ny olona teo koa zany eka ho asaina be deabe lavitra e tam'ty le miteo ty vao nisy olona antena so ihany afa jamba raha so ihany afa malahelo so ihany afa mahantra so ihany afa jamba so ihany afa fa kiremaina so ihany afa mandringa tam'izany vao nisy olona antena an'izany hatram'izay ry sambatrinareo mba olona normal tsara e fa teto nipotra nisy ny tena zay ry fa iza tsara olona tsy olona ingiandrina teo kefa hoe so de mba diso fiatsy izy zay ngely zay olona jamba mahantra mandringa kilemaina malahelo hoe so de mba diso fiatsy izy aloha fa so de mba olona diso ary zay ty tsy diso mihitsy izy ka tsy diso mihitsy nareo tonga eto nareo mihitsy alleloia ianao io mihitsy natsona marina sambatra zany de misy hoe jamba e tena fisaotra an'Andriamanitra jamba de misy hoe malemy reva e de misy hoe olona zay malahelo za e malahelo ay tena mba nisy place amin'ny malahelo zany fa tsy feno ny trano satria vitsy na de tonga daholo aza ny jamba sy ny malahelo sy ny mandringa sy ny ndraidrarehetra revana mbola tsy feno ihany ny trano alleloia ny samy fiarany Noa mahavariana fangeza be faly mianaka ihany izy ny tao ry avako malala Jesosy ny samy fiara zany lalana sy fahamarinana ary fiainao Jesosy tsy misy makany amin'ny ray fa tsy amin'ny alalako fa misy olona teo any amin'ny ray fa tsy amin'ny alalan'i Jesosy de vitsy andry no makao am'le lalana vitsy andry no makao am'le fahamarinana halleloia hoy apokalipsy hoe ireo no teny marina teny avy amin'ny fahamarinana ny olona mivoaka avao amin'i Jesosy miditra ao amin'i Jesosy reva de olona mandalo amin'ny fahamarinana sady lalana fahamarinana fiainana ary zay olona mandeha amin'ny fahamarinana de anana fiainana andiny fa roa amby roapolo mbola tsy feno ihany ny trano sisa ary hoe ny tompo tamin'ny mpanompony mandehana hoe ny amin'ny lalambe sy ny sisim-boly nareo ka tereo ny olona hiditra mba ho feno ny tranoko teto zany neky ampiasa force kely mihitsy izy dana makeny amin'ny sisin-dalana makeny amin'ny lalambe makeny amin'ny sisim-boly dana makany atsa alia ao daholo ndraidrarehetra de tereo mihitsy ny olona hoe andao isakafo sa ohatsy de efa ndao isakafo fa tsara be ny sakafo any andao de fanasana za mbola andeha hivaritra ny trano avio ampy sakafo fa mahafinaritra sady terena ihany sady terena moramora ny betaindra fa hitompo rahalahy andao hivavaka rahalahy fa mahafinaritra ao ny tompo toy ny olona mety ve zany efa ampiasainy zany am'izao fotoana zao fa misy an'ireo groupe rehetrarehetra zao groupe Facebook reo tsika reo nge tsy haiko zao anao impiry anao androany tsika firy zao firy partage zany ke jerentsika firy zay partage ratotsika teto mampionona raha misy afaka amin'ny teninareo raha afaka amin'ny teny mampionona firy zao no partage vitatsika androany ohatra fotsiny ohatra ny tsy hitako avy aty amiko mantsy io 219 partage nataotsika androany ifandaratsika io akeriny ke zany terena kery avana i groupe io partagenao any fotsiny namanaiky ny administrateur nyande rehefa avy groupe za moa zao efa tsy mandefa amiregny groupe zao tontolo zao fa manjary lasa misy olona miteny ratsy mihitsy eto fa io groupe zany ihany eo voateny ozy le olona efa tsy ekena ny fandaharanao mbola misisika mandeha ihany ianao mandefa ihany ianao raha mbola manao fary anao de hoe sorona am'ty groupe ty de za tsy nalala tsinna hoe tsy ekely satria be de 219 groupe veriavana izy nahitako hoe ty manaiky na ty tsy manaiky de zao mvapaloko aza misairana manala
fa veloma ianao fa zany ary de niala atao am'le groupe tsy mila ndray nangeny faly am'zany hoe alefanao any misy olona ndray zao manao hoe alefany amin'ny MP mihitsy le fandarana zany ndray tsy manao an'izay renge enterré somary enterré any terreo ny olona de alefanao any le fandarana teo fandarana andramoka zao misy administrateur misy groupe zay mbola tsy mety hitako hoe groupe izato ary tsy manaiky an'izy mihitsy fa mbola jereko fa zay tsy manaiky de hoe ialako inona moa ny olana terreo misy ten'Andriamanitra ndany any amin'ny tanàna be sisiboly terreo viditra ny olona mba ho fendrano misy fotoana etsika raha tena terrentsika mihitsy le misy fotoana tena terrena mihitsy ny heno an'izany olo fanerena misy olona misy fotoantsika etretinareo azao misy olona ohatra etoka-mbavaka de inviteko izy ndao anaraka fotoam-bavaka anaty fotoam-bavaka nge hitanao vaolana ao ny ahafahan'Andriamanitra miteny aminao fanerena ngereny fanerena akolaka fanerena mahafinaritra zay tsara rehefa ngatsika to de rehefa amin'ny ariva to de toloteny asina hirahira kely atao misy hira mahafinaritra anareo tady inona ndray reny hira tereo mihitsy ny olona raha zay le tafiditra azy ao ravana malala ny zavatra tia ny ten'Andriamanitra de ataovy ny hevitra rehetra fa mbola misy plasy ao ataovy tsy maninona mety bedy mihitsy nareo indraindray ataovy misy groupe zay zao misy anako resaka petit de chevaux zay le izy de misy fotoana tsy nana alefako tany le izy misy groupe misy anazy koa petit corado mba groupena hoe olona petit corado satria ndray misy olona mampitady pièce de anatin'le groupe iny misy fotoana lasa tamiko koa le any misy manontany mihitsy fa inona ny alea ty zavatra ty aty de mialatsiny anao hoe inona marina moa ny alea an'io any misy fotoana anao mahazo teny marary mihitsy fa inona ny andefasanareo anty toriteny ty aty nare lasa tsy nana ndray forcena kely le izy terena misy fotoana zay rehefa mampahery olona zay mivady de le olona mampite hoe forcena mihitsy misy aminareo ke mampite forcena mihitsy andora nga hivavaka mampite hanambana basy mihitsy mivavao ahy ianao fa raha satria manino satria mahita an'le fiainanareo tena hoe olo sady voafatotra de ny eto-mbavaka ihany le nareo nefa zay mahita hoe tokony misy dingana kely ataonareo de vo afaka ny dingana kely nareo de tafita kely fiainanareo hoe de mampite force mihitsy atosika mivavao afaza manao any ndao hitsotra ny ray va fa za de mafy loatra an'io fa tsy mety le hafana hoy ten'Andriamanitra hoe andiny 5 fa lazaiko aminareo fa tsisy anandrana nandroko reny olona nasaiko reny na ty ray akory so ravana malala ity olona ity efa nataony veloma reny olona rehetrarehetra tany arengeny nataony veloma hitanao le olona tarihan'olo le hoe za vidy tany de mbola tsy afaka ekeo mifangatahako zahako mividy 10 zahako apakabady reny ny tena marina efa fantatry le mpandefa fanasana fa tsy ho avy fantatry fa tsy anandrana ny fanasana tsy anandrana n'inona nahandro ny akory reny ary efa fantany fa isy olona akatsirony am'izany areo na te ampainanao androany ianao io tsy voasoratra tanaty fanasana ianao sy za tsy voasoratra tao anaty fanasana fa nefa kosa natsona le voasoratra tao anaty fanasana efa fantany lay nanao fanasana melo fa tsy ho avy akory reo tsy anandrana ny nandro ary fantatr'Andriamanitra fa reo olo reo de efa tsy ho avy reo ary reo olo reo de fantatry le mpanao fanasana fa na tsy niera ary satria izy niera mantsy teto mba ekeo ny fangatahako ekeo fandavako tsy nangataka akory de efa nomena azy ny safidy afaka tonga ianao afaka tsy tonga ravana malala ny mpanao fanasana io de olona manana fo efa ny vonona ny amy zavatra mety tsara io mpanao fanasana io ravana malala de efa zatra voadony io
efa zatra laviny io ary efa nanana plan B efa misy zavatra ataotsika ka tsy mety de efa miprevoiritsika iny amin'ny plan B am'ty zavatra ty raha manao an'tya ka misy zavatra ohatraohatranga de tonga de atony raisitsika fa io mpanao fanasana io de manana ny atao hoe plan B efa ny volony fa reo nasainareo tsy ho avy fa nataon'iny mba hahafahany tsirairay avy manana safidy raha va natehiteny aminao androany a fa raha Andriamanitra manasanao eto androany Andriamanitra manasa atsika rehetrrehetritra amin'ny fanasana de tsara fantatrao aza menatra manday ianao na aza menatra manday ianao manana safidy fa Andriamanitra efa nanome safidy atsika efa hatramin'izay aza manana ina masolona rehefa tsy te hivavaky ianao de aza zamba masositra andreo anao atao hiteto hoe fa Andriamanitra tena teneniko anao efa vita vaksiny am'izany tsy hoe vita vaksiny efa zatra azy efa ny voniny ny fon'Andriamanitra mbola tsy nisy kory tsika olombelona de efa ny voniny tamin'ny fandavan'ny olona efa nanome safidy malalaka anao ambadiky ny safidy afaka misy oui afaka misy non araka teny mampionona tamin'ny fitarena fotoana tamin'ny maly izy tena zay tao anaty misandrata Andriamanitra izy tsy nanao anjely hoe robot ary tsy nanao olona hoe robot de hoany zay olona nanamboatra an'iny de zay tiany zay commandiny anazy de mety de volony te hamboatra robot am'izao fotoana zao te hanao an'ny olombelona ho robot fa Andriamanitra nanome safidy malalaka ary safidy malalaka nomen'Andriamanitra daholo zao fiainana hitatsika zao Andriamanitra tsy miforce zany fa Andriamanitra manome safidy malalaka any am-boalohany nitsanga ny Losifera nohatra azy nampidiny taty tany fa melohan'izay nomeny safidy aloha tao an-danitra tao izavy nareo nanaraka aminazy mikisaka ery izy anaraka azy mikisaka teny ny ray apahatelony safidy zany reo ray apahatelondreo na de Losifera azy ankera naka akaiky an'Andriamanitra akaiky an'Andriamanitra raha isinao misy olona akaiky anao to de mivadika aminao tsy hoe tsy zakako zany tsy napoziko fa ny an'Andriamanitra efa napoziny zany rehetrarehetra zany ary zany rehetra zany vokatry ny safidy daholo nomen'Andriamanitra ianao aza matahotra fa tsy forcé zany ianao mivavaka nareo aza matahotra fa tsy forcé zany ary tsy mamenatra ny tsy mivavaka ary tsy mahafatany tsy mivavaka fa safidy nomen'Andriamanitra izany nanaraka Losifera za danare dana izy any janona zay ozondroapahatelony mety mbola nantany Andriamanitra taka nantaniny an Jesosy nantaniny Jesosy ny mpianana hoe nareo koa fa mba te handeha mitodika atao amin'ny roapahatelony nareo koa to sa te handeha koa nareo safidy malalaka izy ny roapahatelony zay Andriamanitra tsy handeha zay Andriamanitra hijanona ho anjely makatoanao zay Andriamanitra fa zavatra tsara fantatrao fa raha tsika olombelona vaky ny fo hoe ndry de nivadika tamiko Losifera nefa akaiky tamiko fa ny Andriamanitra tsotra safidy io ary jerenao ny tantara fa Andriamanitra de nivadiana foana de matetika vita ny anjaran'ny Losifera mba nanorona olombelona am'izay Andriamanitra de ina ndray mbola nataony nomena ny Adama sy Eva ny zavatra rehetra io tsy miasa tsy manao io meko anareo io voankazo ray ihany eo am'sa ihany eo voanzaza hoanina oriavana ao anatin'ny hazo tsy fantaritsony hoe firy ny hazo tao am'sa Edena anakiray tsy avela hoanina fa le anakiray mbola vitany Adama sy Eva no nivadika tamin'Andriamanitra tonga fotsiny Losifera io hoany hoe ka Andriamanitra ke tena zay hoano io fa tsisy an'izany de no hoanina de inona re nivadika tamin'Andriamanitra Adama sy Eva fa mbolo zany Andriamanitra safidy io ry havana fa zao fotsiny misy takalony io ndana re dana de ny atsembo antavanao am'izay nananao fa nomeko ianao fa tsy nandray tsisy mpanjaka teo amy zanak'Israely mba nifidy mpanjaka anakiray ny olona Andriamanitra fa nivadika tamin'ny Saoly ry havana nivadika tamin'ny Saoly
Andriamanitra tena hoe vita setra am'izany fivadian'ny olona zany. Fa Andriamanitra tsy leo manome safidy ry havana. Io ny fanasana. Inana ianao sa hivoaka. Ho avy ianao sa anda. Hoy zany hoe za tsy hinana an'io. Efa vita setra am'izany ary mbola tsy nisy ianao. De efa lavo ny losiferany eo akaikin'Andriamanitra mandrakizay. Solomon mameo fahendrena Andriamanitra meko anao ny fahendrena e. Fa inona ny fahendrena teo rehefa? Ray sy arivo ny vadiny. Ary ny vadiny rehetra dia ny vadiny Andriamanitra ireo daholo no ny tompony. Fa efa vita setra Andriamanitra e. Vita setra Andriamanitra ry havana. Hoy Andriamanitra hoe safidy io Solomona anompony Andriamanitra ny vadinao ndana e. Safidy io e. Inana ianao sa tsy inana? Io ny fanasana. Hoy Solomona za inana ny Andriamanitra ny vadiko ako. Tsy maninona e. Jodasy ry havana malala. I Jodasy namadika zao efa fantatry Jesosy efa hatramin'ny ela. Jodasy le mbola le kodikody le mbola le vitimalany regny. Fantatry Jesosy hatramin'ny ora nandehanatry. Nandeha mivarotra an' Jesosy. Atitoko fa 1 Atitoko fa 1 andiny fa 20. Ny ten'Andriamanitra. Andro ny arivany andro dia mipetraka ninana izy mba mpianatra 12 lafa. Ary mbola nina izy dia hoy Jesosy lazaiko aminareo marina tokoa fa ny anankiray aminareo amadika. Jesosy tsy naniraka mpaniraka. Epitsikilo. Na Jodasy izany nge avana tena tonga saina teto. Tena lailo indrindra izy rena samy nanontany tenany. Sa ve zany? So dia mba za zany Jesosy? Sa ve? Toy Jesosy efa vita ny famantarana. Zay niarana natsoboka ny tanako tao anatin'ny mofo. Zay natsoboka ny tanako tao anatin'ny lovia. Dia izy ny amadika. Le zavatra tsy hoe niteny Jesosy hoe izay hiara. Anatsoboka fa tsisy nanatsoboka tsony teo raha zay. Efa samy Jodasy tsy nalala n'iny niara natsoboka ny tanan'i Jesosy tao anatin'ilay natsoboka ny tanan'i Jesosy tao amin'ny lovia. Efa vita iny. Zay hoe teny Jesosy. Zay ny famantarana efa fantatry efa ela. Mbola nanontany any izy laka teny. Zava zany raby io. Toy Jesosy maninona? Voalazanao. Aia teneko anareo no tsy nalelo Jesosy tamin'ny navadiky Jodasy zany. Tsy nalaelo izy efa fantatry. Fantany. Fa Jesosy nitodika tany amin'inona? Teny aingany Jodasy. Lana resaka iza atao faingana zay tokony ataonao. Dia iny koa Jodasy lasa nandeha. Fa Jesosy tsy nitodika tany. Nitodika tato amin'ireo 12 lahy. Mbola niara-ninana tamin'izy. Anao ny teny aminao. Androany Andriamanitra mitodika aminao. Androany Andriamanitra hitodika amin'ny 12 lahy. Androany Andriamanitra hitodika amin'ireo jamba kilemaina mandringa sy malahelo. Izay vonina hiditra tao amin'ny fanasana. Anao ny teteny aminao aho. Safidy no anaran'izany. Safidy no anaran'izany. Fa za mirabanao ny safidy an'Andriamanitra. Ao ny fotoana ny arinany. Hoy zany hoe za hijanona. Za hiverin-danana. Za tsy vavaka tsony a. Da za mieritreritra mihitsy anao hoe tsy bedy anao amin'izany a. N'Andriamanitra tsy bedy anao amin'izany. Nga Jodasy reo nankapoha Jesosy fekibo. Hoe amadika ny Jesosy dia afy mihitsy lo. Maninona mamadika ana? Nda natao fainga anao zay ataonao. Nareo aza mba manao an'izany mihitsy. Za Andriamanitra. Za tena hiverin-danana. Za tena feo alohanao sady zao safidy. Io ny fanasana. Zay mihinana amin'io isan'andro. Ary fantatra sy tsapanay fa mamy, matsiro, manompa an'Andriamanitra. Zay ny safidinay. Hitandrina didin'Andriamanitra. Zay ny safidinay.
mbola manontany azy zay, inona koa Andriamanitra no mbola tokony ataonay? Hitanay taiza rehefa zany hoe ho voafonjy a. Zay ny hitaka ny jamba miditra amin'ny tena jamba raha-baky teny tsy malala zay momba n'izany tenin'Andriamanitra zany e. Teny hoaninay ary rehefa ninana dia hitanay fa mamy zany. Za hitanao eto androany, mampionona hitanao teo ny toroteny nitarika fotoana, safidinay zany. Tsisy Andriamanitra ny teny taminay hoe tandremo fa vao tsy mitoroteny eo dia lasa dala rapitso. Tandremo fa raha vao tsy mitarika fotoana hoe tsy riavana. Safidinay ny tonga teto. Misokatra ny fanasana, misokatra ho anao koa zany. Inana ianao sa tsy inana? Raha inana ianao dia tsara ihany zany, fa nomanina ho anao zany. Ny tena marina tsy nomanina ho atsika, fa no fahasoavan'Andriamanitra dia natsona ny jamba sy ny mandringa sy ny malemy sy ny malahelo. Dia indretontsika tonga eto. Ho anahy manokana, raha misy zavatra tiako ny votsika, raha misy zavatra votsitra teo amin'ny fiainako, betsaka. Fa raha misy zavatra tsy tiako votsitra eo amin'ny fiainako, dia zany zavatra tsy tokony ho azoko fa azoko. Ny toerana tsy tokony alehako fa lasa ho alehako, dia ny any an-danitra zany. Dia tsy votsitro mandrakizay. Safidiko zay. Rapitso afaka miteny aza Jesosy hijanona, za tsy hanao ny fandarana, za tsy hanao tsondry. Oh, iza ny mpanjaka tsy ny soloina revana? Iza ny mpanompon'Andriamanitra tsy ny soloina rehefa tsy hita tsony zay? Rehefa minapa-kevitra ny tsy androso tsony. Ianao io a, afaka minapa-kevitra za mbola hivavaka, afaka miteny za tsy hivavaka tsony. Tsisy olona forcé anao am'zany. Fa tadidio e, fa saika tsy tonga tamin'ny toerana io ianao, fa famindrapon'Andriamanitra no mahatonga anao. Voninahitra n'Andriamanitra. Aza tena amin'ilay midira amin'ny fanasana, midira. Andriamanitra efa diso fanantenana tamin'ny olona. Fa ny azonao atao, raha mandisy fanantenan'Andriamanitra ianao, tsy vavao aminazy zany. Fa raha hijoro kosa ianao tsy handiso fanantenana aminy, dia zany le olona vitsy le tsy mahafeno ny trano tediaviny amin'izao fotoana izao. Mety ianao zany. Andeontsika hiazakazaka, andeontsika ho any an-danitra. Fa zany ny fiainana andrasantsika eto ravana manaraka. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao. Mino fa voarainao ny afatra androany. Sambatra zay natsona amin'ny fanasana, amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Natsona ianao, sambatra ianao. Sambatritsika. Sambatritsika manana lanitra ho antenaina. Sambatritsika ravana manana lanitra ho antenaina. Fa samy mba miazakazaka eto amin'izao tontolo izao ty ihany ravana. Fa ny olona tsy manana zavatra ho antenaina zany tsondry. Ianao manana lanitra ho antenaina. Midira amin'ny fanasana ny tomponao ianao. Midira amin'ny fampakaram-bady. Fa ny fahasambaranao tsy miandry anao tonga any an-danitra ihany. Fa ny fahasambaranao alleluia, dia manomboka eto an-tany. Fahasambaranao manomboka eto an-tany. Andeontsika hivavaka. Ny olanao afaka, ny aretinao sitrana. Fa ambadika zany rehetrarehetra zany e, mbola ho hitan'Andriamanitra ny hevitra mpasambatra anao eto amin'ity tany fandalovana ity. Fa nefa matana fahasambarana ihany koa ianao, amatana fanasana ianao. Tany fa ny anaranao efa tsy tao a, tsy tao ny anarako, tsy tao ny anaranao. Fa no famindrapon'Andriamanitra te indro, fa miresadresaka an'izany tsika eo any an-danitra. Aza votsitra tsony zany mandrakizay. Misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny fitiavanao a. Misaotra raha voalaza teto indray ny afatro tamin'ity androany ity. Misaotra satria tsapany tokoa zany fahasambarana mieritreritra hoe mba jamba sy mandringa sy malemy sy malahelo. Fa tafiditra ato amin'ilay fanasana lehibe. Satria tokoa tsy nahita olona ny invitena intsony ianao Andriamanitra. Dia nitady fotsiny izay hamelona ny trano. Ndreto izay vonina meno ny trano, fandarina andramoka izao, ny mpikambana sy ny mpijery rehetra, vonina na maro ny olona ao an-tranonao Jehovah'Andriamanitra. Vonina tena hoe hameno ilay trano babangona Jehovah'Andriamanitra. Satria voalaza fa ny trano malalaka fa ny lalina makany tetery Jehovah'Andriamanitra. Fa ndreto izay vonina isisika, vonina ny ekely hiditra amin'ny fanasana lehibe. Manolo tena ho sambatra. Manolo tena ho sambatra Jehovah'Andriamanitra. Safidinay zany. Tsy antery. Fa safidinay Andriamanitra. Safidinay malalaka Jehovah'Andriamanitra.
raiso fa vonina Jehovahandriamanitra. Raha misy ko eto androany Jehovahandriamanitra mba manapa-kevitra ny androso lalina amin'ny fanomponanao, dia fantatro sady fa misokatra mitanatana ho an'izany olona zany ny lalam-pitahina, misokatra mitanatana ho an'izany olona zany ny tranonao Jehovahandriamanitra. Ianao dia Andriamanitra manome safidy anay malalaka ianao. Misaotra Andriamanitra fa tsy mbola nahita Andriamanitra ohatranao zay manome safidy malalaka. Tompona andraikitra amin'ny hoavinay zahay, ianao na anao ny fanasana fa anjaranay misafidy na hinana zay na tsinana, fa zay Andriamanitra hinana hitarika ny olona hinana. Misy fotoana zay Jehovahandriamanitra manery ny olona mihitsy handray anao, satria tianay reto olona ireto iaina ny zavatra iainanay izay zavatra mahasambatra, fiainana mahafinaritra, toerana mampitsiriritra Jehovahandriamanitra. Fa manamatory zay na mivo dia tsapanay zany fahasambarana zany Jehovahandriamanitra. Androany Jehovahandriamanitra raha misy olona eto androany tapa-kevitra dia raiso zany. Raha misy olona eto tapa-kevitra Jehovahandriamanitra dia apetraka eo am-pelantananao ny fidirana zany olona zany eo amin'ny tranonao. Fantatro Jehovahandriamanitra fa tsy voasoratra amin'ny invitation ny anaranay, fa voasoratra vita tomboka vatsa mihitsy eo am-pelantananao. Fantatrao zahay ny anjery ny antso anay tena tsy efa-tsy-efa-andalana teny, mety tsy mahafantatra anay fa fantatrao ny momba anay. Tsisy miafina aminao zay. Misaotra raha eo, misaotra ary androany ny teninay dia zao mbola voniny zay Jehovahandriamanitra. Safidinay, safidy malalaka anompo anao hatramin'ny farany. Safidy malalaka Andriamanitra anaradianao Jesosy any. Tsy voatery tambazanao vola makareny zay, tsy voatery manao publicité ianao Andriamanitra, fa fantatray miandry anay fa fiainana mandrakizay. Misaotra ny amin'ny rehetra vitanao, misaotra ny amin'izay mbola ataonao, misaotra ny amin'ny lanitra voainao anay, zava-dehibe ho anay zany. Voninahitra ho anao mandrakizay dia voly sy ny Satana afatotra amin'ny rahanao Jesosy, tsy afaka hitsaingoka na dia litera ray tamin'izay nafavy-teto androany. Ho voninahitra naranao, safidy malalaka eo anoloanay. Misaotra Jehovahandriamanitra. Halleluia, amen. Kasitraka antsika nahatrany anao hatramin'ny farany anao hira anankiray tsika maraparanantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity dia zay teteny aminao androany faranantsika amin'ny fifaliany ty fotoana ity androany dia zay teteny aminao androany dao itsika anao an'le hira mahafinaritra hoe mba andrambo ry havana. Mety mbola tsy nanandrana kory ianao hoe taky ny ahoana, fa za teteny aminao hoe andramboka izao. Halleluia, andramboka izao fa tsara Jehova. Halleluia. Ewa Jehovah.
Pastora Telenocela, Erika Raja, Antoine, Wakaranusu, Mali Ongelayu, Hallelujah. Emela Bikira. Anaba Flera, Hallelujah. Andrame, Mami, Virgin Marie, Hallelujah. Kodali Uri, Rajas Kapati, Hallelujah. Tokony tapelitsika amizay izy fa adao sikera re farare andao mba tena isaraka amin'ny fifaliantsika androany a feona ravona halleloia nahita Jesosy halleloia ianao tokony olo feona ravona ianao a fa nina Jesosy ianao a nahita Jesosy eo a amananatsika azy zay a samy mandeha tsara daholy a eo azy tsika rehetra eo azy tsika rehetra Come
ny fotoanantsika ary rapitso misaotra anao nahatreratra amin'ny farany ny fotoanantsika dia rapitso amin'ny sivora sasany alina indray mivavaka fiambenana aza dio fa raha alina amin'ny sivora dia araka amin'ny anabavy antsika anatin'ny fandarana intercession en direct dia samita in'Andriamanitra www.ndramikaizao.com afahanao mienononja-peo akiradio dia misy toriteny isaky ny adiny 3 rapitso raha alina amin'ny ray maraina amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny 10 rapitso amin'ny 10 verinao fandarantsika maly dia rapitso amin'ny ray verinao zao fandarana zao dia misy toriteny amin'ny 4 sy amin'ny 7 samita in'Andriamanitra daholo samy mahery dahana amin'ny faly miravoravo dia ndao iara ho sambatra ao amin'ny Jesosy ta in'Andriamanitra daholo misaotra ireo nahatrany farany voninahitra teo an'Andriamanitra reny hany halleluia amen